Oh, ray am-bosy aty anao. Ah! Efa voafantsika. Mangatsiaka be mihitsy. Aiza ny bureau teo? Célébrons ensemble la fête de la musique. Olympia Festival Music. Avec la RDJ 96.6 FM et Orange le lundi 21 juin. Une journée spéciale avec Boutou, deux trophées RDJ Musica, Denise, 5 trophées RDJ Musica, Mad Max, lauréat du titre le plus diffusé 2018, El Joe, RDJ Musica R&B Soul 2020. Animé par Eric, Honora, Goth, Francis, Renbouz, Larissa, Baron, Shinchan, Gova. Suivez en live l'événement sur la page Facebook RDJ 96.6 FM dès 7h30. Olympia Festival Music. La fête de la musique, autrement. Écoute RDJ. RDJ. Tiako namako. Orange. Isa roa, telo, efatra. Arahaba tompoko. Neny Larissa mila ampandehanina. Mila ampandehanina tsara mihitsy ny azy. Zay, ay mandeha ny anaka. Mandeha tsara ianao. Fa miarahaba antsika rehetra. Arahaba tompoko lahy, arahaba tompoko vavy. Tafahaona indray isika amin'ity herinandro vaovao ny fandaharana Rivotra izao arahinao izao. Rivotra mivoaka ity a. 96.6 FM. Kopatanana ery amin'ilay trano ery e. Ie, kopatanana e. Io. Itsy izao misy rangahy mpivarotra koba, kopatanana koa ny rangahy iny. Aza gaga nareo raha ohatra hoe mahita volonay misidisidina satria sambasamba mba nisy rivotra ohatran'izao ny rivotra. Fantatra ihany ny sola ohatran'ny, ny sola ohatranay tsy mba misy an'izany sady misatroka izay. Fa ity aloha tena tonga amin'ilay fiteny Monsieur Tahina hoe tena efa freeze multiple mihitsy ilay izy fa tena freeze tokoa fa tena freeze multiple mihitsy izy ity ry Monsieur Tahina. Ie, faly miarahaba an'i Rainibozy a, miarahaba ny namana Godard a, ary miarahaba ny mpihaino rehetra rehetra mandeha mivantana amin'izao ny fandaharana Rivotra. Ny teknisianina moa dia eo ny namana Keo, eo koa ny namana Antsa sy ny ekipa tonga lafatra. Mankasitraka anareo tompoko. Ny daty moa firy moa androany Larissa? Faha 21 ny volana jona 2021 tsika. Mbola eto aloha. Ny fandaharana arahanareo mivantana dia tsy any amin'ny efitrano fa aty Ankalamanjana. Aty Ankalamanjana aty. Ary Eto amin'ny Canal Olympia Andotapenaka tsika. Eeh. Ary isaorana manokana ny Orange sy ny Baobab Plus amin'ny fanotronany, fanohanany ny fandaharana ary irariana hitohy maharitra izany mpanohana ny fandaharana Orange, Orange Madagascar. Efa ampahatsiahivina foana aloha Larissa sy Rainibozy ny mpihaino sy ny mpijery antsika hoe aiza ny ahafahan-drareo manaraka ny vatana an'izao hetsika izao a. Dia miditra ao amin'ny pejy Facebook ny RDJ nareo a, 96.6 FM na ihany koa ao amin'ny YouTube RDJ FM. 96.6. Dia ny onjam-peo koa moa tsy miova ihany fa raha ohatra any anaty fiara any nareo na mihaino radio fotsiny dia RDJ 96.6. Satria mandeha amin'ny radio foana izy, sao nareo mieritreritra hoe direct amin'ny Facebook fotsiny fa mandeha amin'ny radio foana izy. Mandroso! Mandroso ka! Mety ka! Efa manomboka. Mbola firy minitra? Eo afaka miakatra i dadatoa io. Ny lohahevitra moa anio dia miompana manokana amin'ny mozika. Ny faha 21 ny volana jona na faha 22 eo eo isan-taona dia hisian'izay resaka manokana amin'ny haino aman-jery izay momba ny mozika. Ka ny namantsika moa arahaba Goty a! Feel good. Be d'insécurité mihitsy an tetsy. Tokony hisy feel good fa. Za nge tety tonga tetsy Andriva vahady ry nge zay. Gaga mihitsy ny ao hoe nankaiza rô ianao. Bisikileta nainga voadona. Varavarana izany. Loza. Asio ze misy feel good. Alefaso. Hiresaka mozika ary isika e. Hiresaka mozika isika. Ary eny antsefatsefany eny moa izay le fandaharana rivotra, eo ny hehy, eo ny kalo satria fetin'ny mozika, misy kalo ao an, efa eo ny namana Godeliva, hira isika e, aiza le gitara Ragoty a, zay, hira isika a. Hira tsika ka, satria moa le hetsika koa ny lohaten'ilay izy dia hoe Olympia Festival Musique. Dia rariny tsika raha hoe hiresaka mozika mihitsy ny amin'ity anio ity satria izay no tena hibahana be. Zay indray reto dia oh be fa asio I feel good aloha e. Asiantsika ka. Mozika. Sady hazavaina anie efa ny générique angaha tsy mandeha aty ambony aty. Hazavaina fa noho ny anton'ny fifamoivoizana tetsy Ambohibao. Dia avereno ka. Averina fa tsy maninona fa zavatra rivotra mivoaka ity. Miala tsiny amin'ilay sécurité fa lasa ohatran'ny famaly kely fa za olona mafy loha be raha vao hanina fa tsy azoko mihitsy fa nisy Nisy masque koa zany de tsy fantatry ry zareo nge zany nge le feel good e. Ah fa ampidirintsika ao anaty rivotra le izy fa tsy maninona ka sady miarahaba ny rehetra rehetra miarahaba ny ray tamin'ny omaly. Eny oa. Tsika ray. Tena misaotra anareo niarahaba re tompoko fa. Fa tena somary tantaraina kely aloha zany satria ampahatsorana foana ny rehefa fifamoivozana ny resahana mitovy amin'ny ora fiaingako any an-trano rehefa mankany Analakely ny fiaingako tao. Taiza? Tany Talatamaty ka. Hay! Fa tsy fantatra izay mahazo izany fa vao manerikerika dia tena saika hoe saika hoe hiditra mivantana amin'ny telephone ohatran'ilay mahazatra ireny izany. Tonga tetsy aho tena nalahelo tsorina, malahelo be aho tonga etsy amin'ny Rivavahady ry hoe mbola tsy eo indray kay ilay izy fa mankaty. Ary ohatran'ny tara kokoa. Nanamaro sarerana ainga nidona tamin'ny bisikileta tetsy aho. Ary ohatran'ny tara kokoa le noho le eny Analakely ary ianao tandroany. Mangina aloha e. I feel Efa nazavaiko teo anie misy zavatra tsy nampoizina tao e. Ka ataontsika hoe amin'ny tsy mahazatra zany na hoe exceptionnellement ho an'izay maheno an'ilay générique dia mangataka générique anay feel good rangahy dia aleo asiana kely. Zay ka zavatra efa niomana be efa hatramin'ny alina nosoratana ny ny fandehan'ny ny rivotra ihany ange ny afaka manao an'izay. Ny rivotra ihany ny afaka manao an'izay. Spécial fête des pères dia miarahaba ny raim-pianakaviana rehetra aloha fa adino e. Alefaso ary e! Iarahanay telo atao mivantana ilay izy izany. Alefaso za, tsy ampoizinareo mihitsy Tsy ampoizinareo mihitsy. Ao, zay. I feel good! Tirererererere. Tsisy, tsisy mozika azo alefa tokoa, tsisy. Ao anatin'ny rivotra mihitsy fa tonga dia asio ka, tsy maninona. Ao! I feel good! Tirererererere. Alefa fa mbola bedin-dRabongako amin'ilay tomobile. So good, tun tun, so good, tun, I marry you, tun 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 tun. Rabobona be ty rehefa plein air. Zay ilay générique fa ianao nitady générique. Dia ampidirin'i Larissa zany sady hitan'ny olona ange ahoana manao azy. Alefa. Iza iza moa ianao zany? Mpihira ilay izy zany. Dia toa atao fotsiny hoe miarahaba ry mpihira. Eh, miarahaba ny mpanakanto tara. Eh, miarahaba e, za zany aloha zany no voalohany e. Eh, Eh, dia miarahaba ny ray rehetra an. Eh, Miarahaba anao ihany koa satria miarahaba ny efa ray an, na raim-pianakaviana. roa na telo araka ilay teniko omaly. Dia za tsy manana hira ray. Fa 18 mahery ny hirako. Fa zao e, le hira Neny a ny avadika Dada. Mba ataovy ary hoe Zay, mba le, tianay hoe. hainao le hira Neny, Neny, Neny. Ah, dia atao fohifohy a, Dada, zay ary. Ndao ary e. Dada, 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 nandefa biby tany an-kibon'i Neny. Zay zany e. Baba, nampiady varatra. Dada, Tsy mba fola-damosina dia eo zany. Nitaiza biby an-trano ianao raha tsy afolaka dia nijanona tao amin'ny vatsim-pianarana. Zay zay le ray. Hafa kely rangahy ty zany hiranao zany. Enao miteny hoe 18 le hira nefa ny iray ihany zay nataonao zay. Aa tsy hoe za tarika 18 faingo telo a fa mamay be le ty ty a. Mamay be le ato a, tena raha misy mofo de mendy a. Tena mamay eto tena marina e. Eh, Raphilomène mandroso ianao ary e. Mandroso Raphilomène. Tsy ny mirampanareo ndray e! Za zany an, mba hanolotra hira ho an'i Dada. Dia mbo hira mba tiako zany le hiran'i Bodo e! Zay, Orikala Korotam-bolo a! Hiran'i Bodo a! Hiran'i Bodo, Dada, Zay, tsy maninona, ataoko an! Alefaso ary e! Dada, olon'ny pokona, masoandro amam-bolan'ny taranako. Tena faly aho ary tena faly malelo ny dadany sady ny dadako anie tsy fantatro e. Fa ahoana tsy fantatrao? Za zany a, teraka, za teraka tany ho any amin'ny 1963 a, dia ny dadako a, angady nananana fotsiny a, fa tsy mba vy nahitana, sady angady lava lela dia Tany malemy anorenako angady ny nenay am saha say misaotra betsaka. Azafady a inona indray io menomenona anao ity? Ss mangina ianao ianao raha tsy nahavita nanabevoka akory. Andriamanitra ô! Ka za reo efa vonona be ny hiasa tany fa ny zezika anao no tsy namokatra. Zay hatreo ihany aloha fa desinspire ka. Ahoana tsara le fian'i Larissa? Ao ambadika ao ny toilette. Ie, etoana mamerina kely ilay fiarahabana ho an'i Dada rehetra rehetra aloha izany an. Arahabaina dia mirary ka mirary mba ho ela velona daholo an, mba hahazo hery, tanjaka ary fahasalamana amin'ny adidy maro isaka. Omaly. Miarahaba Rainibozo, i Honora, efa Dada i. I Gody. Godara ihany no mbola tsy Mbola an-dalana ho dada. Mba manaova amizay ry se fa mamy nge zany. Mamy Grave be zany hatsiaka zany le aza. Fa iza nanapa-kevitra hoe androany le rivotra mivoaka? Ah, resaka mozika zao ry se fa tsy maintsy mivoaka. Tsika samy tsika ihany e. Eh, aza tehena an'io fa sao dia simba. Aa tena hoe maninona zao le tany mbola mafana be reny izy no masaina mivoaka aty. Miarahaba ny mpihaino a, dia miarahaba ny nareo. Miarahaba Honora. Ary tsy fantatra mihitsy hoe Honora ilay izy amin'ilay cache bouche sy le Zay mihitsy no solomaso mainty dia tanjon'ny le président casquette. Rajoelina tamin'izy io. Hay. Hoe mba miafina eny laisany dia tsisy makobo. Fa danza be. Ya. Ny androany moa izany dia hankalaza ny. Fety mozika. Fety ny mozika. Rainibozy efa nanontaniana tamin'ny Manana zavatra zoma. mihitsy aloha e. Ya. Tamin'ny zoma le hoe i Goty moa nametraka an'izay fanontaniana nitaritarika kely an'ilay izy izay hoe. Ary mitadidy se a. Aa, mora tadidy ilay izy satria nanodidina an'ilay. Tsara be le botte-n'i Honora. Aiza misy bandy maka mpaka sary? Botte lesy baina. Botte-n'i Honora ma. Ny ahy somary ratsiratsy le tenisiko dia afenimpeniko ato aloha. Aha. Izany hoe teo amin'ny hoe teo amin'ny Ntaolo, Ntaolo gasy io an, teo amin'ny Ntaolo gasy ilay hoe raha vao resaka mozika, izany hoe hira, dia tsy maintsy tonga dia mankany amin'ny fiantsoana somary fiantsoana fanahy. Marina tokoa ve izany Raimbozy tadiditra any amin'izy le. Ndao za tsy izy ary e. Misotro rano kely aloha tsika. Ein. Ka izay no nanontaniana an-dRaimbozy hoe raha vao nihira ve zany ny gasy taloha, Ntaolo, dia tsy maintsy hoe somary mankeo amina vavaka le izy. Ankoatra ny kilalaon'ankizy hoe mihirahira ny ankizy. Marina mihitsy izay fanamarihanao farany izay hoe ankoatra ny ny ankizy. Ny ankizy no raisiko voalohany an, ny zaza. Ireo dia zarina, zarina, tezaina ireo hiaina ny fiainan'ny Andraso aloha ry Lydia maty a. Taloha manko, amin'izao fotoana izao manko ny atao hoe ankizy a, efa lehibe a. Fa ny sipa koa atao hoe ankizy. Mangidy tena. Ity ny ankiziko. Fa tamin'le tena tena eo amin'le tena malagasy hatramin'ny fi- manomboka eo amin'ny firy taona eo le ankizy. Raha mbola miankin-doha amin'ny ray aman-dreny izy eo amin'ny fikarakarana vatana, Dia raisina izay hoe zaza. Fikarakarana ny vatana. Elah lesy Francis nampalahelo ahy ty elah. Ny fihinanana, ny fitafiana. Mbola zaza izy izay. Fa isika ankehitriny no mamaritra hoe raha mbola latsaky ny 10 taona na latsaky ny 12 taona dia mipetraka hoe zaza. Fa efa sakan-jaza indray izy mihoatra an'izay, mihoatra ny 10 hatrainy amin'ny latsaky ny Le sakan-jaza zay inona no idiran'le piso amin'izay le mi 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 miaou! Inona no idiran'le hoe sakan-jaza? Iza koa maheno an'izay saka zay? Andao, faly miarahaba antsika rehetra rehetra. Zao vao Arahaba Francis e! Arahaba tratra fetin'ny Ray e! Za nieritreritra hoe hitovitovy amin'ny ora fialako any an-trano kay ilay izy kay tsy nianatra ny mpianatra androany dia izay no nahataraiky ahy fa rehefa tsy mianatra ny mpianatra dia taraiky aho vao miala any an-trano. Ie, salama, miarahaba tratry ny fetin'ny Ray daholo antsika rehetra rehetra. Miarahaba anao ihany koa. Na ianareo eto ambony sehatra na ianareo any an-trano any mihaino na ianareo namana ery ambany ery salama Ambany sehatra. Arahabaina daholo. Ie. Dia tohizako ilay resaka teo Fetin'ny ary e. mozika, fetin'ny mozika. Hatreo amin'ny zaza hoe hafa zany ny hoe ny ankizikizy mihira, zaza milalao mihira. Ndao ary. Ary izy ity no noeritreretiko hoe tao anatiny tao, hay eto ivelany eto kay. Eh, Canal Olympia eh, milay be zany fa mafana be. Hay ato ivelany kay le izy. Zay aloha efa nahafantatra Manasa anareo ho avy aty tompoko, azo atao ny manatrika an'ilay fandaharana miainga avy ety amin'ny Canal Olympia ety amin'ny route digue ety amin'ny village Voara ho an'izay te ho avy ety. Tohizo ry sakanjaza. Ny sakanjaza efa voalaza iny e, fa ny hoe somary ny hira rehefa ny olona no mitarika azy, olon-dehibe io, dia tsy olon-dehibe olon'olom-poana fa olona mpitaiza fanahy amin'ny ankapobeny. Raisintsika ohatra ny beko any amin'ny Tsimihety, ny. Tandroy. Aza miala lavitra ialahy a! Any amin'ny Tandroy ny beko, fa any amin'ny Tsimihety ny tiako ambara, inona moa iny Francis? Sôva. Rasta ny Tsimihety izany? Sa any Sôva. Sôva. Dia misy olona mididy, mitarika ao. Ary iny olona mitarika iny dia olona Iaingan'ny fanahy, manana aingam-panahy izy, misy fanahy manainga azy. Ka midika izay hoe izay rehetra lanonana ka isian'ny hira dia tsy maintsy misy fiantsoana fanahy mba hitarika. Ohatra ve izany ny any atsimo? Mba hampalama ny vava, mba hanome teny, hanome hery, hanome onjam-panahy. Ary io no nipoiran'ny tenintsika malagasy hoe aingam-panahy avy amin'ny nadikantsika ny hoe inspiration, feeling, feeling, inspiration. Angatahako hoe mba ataovy ange le Inona indray ry Francis? Ah, beko, beko no manao sahala amin'izay. Ah, le nataoko teo hoe te hihinam-bary aho dia asio laoka, ka zay mihitsy ary asio sakay le ronindroniny. Ny beko a tsy dia tena misy tonony hoe ity ny tonony fa arakaraka, ohatran'ny hoe kabary le izy zany fa kabary Arakaraka an-kira. ny zava-misy zany. Arakaraka ny zava-misy, kabary mihitsy le izy e. Kabary an-kira le izy a, zany hoe misy lohahevitra anankiray zany eo iaingàna dia iny no hiraina ao anatin'le hoe te hihinam-bary aho fa asio laoka iny. Ny fetin'ny mozika moa zany no ankalazaintsika androany e. Aleo somary averintsika foana le lohahevitra hoe ny fetin'ny mozika dia ankalazaina isaky ny 21 ny volana jona, isan-taona isan-taona isan-taona. Saika efa manao an'io daholo eran-tany amin'izao fotoana izao, firenena 100 eo ho eo no mankalaza azy io. Na any an-danitra ara misy manao ihany koa tamin'izay tany. Ny anton'izany ange izay no mahatonga an'ireny artista alain'Andriamanitra ireny hankalaza ny faha 21 ny volana jona any ankoatra any. Za aloha tsy mahay mihira a! Ry zareo frantsay no namorona azy ity, izay no mahatonga azy hoe fête de la musique io, fa ny firenena rehetra eran'izao tontolo izao dia samy mankalaza azy. Ny tena olana kely ho antsika malagasy, ohatran'ny tsy voadika loatra le hoe musique, tsisy dikany amin'ny teny malagasy loatra, fa dia ny hira, chanson no dikany, nefa indraindray sady misy chanson le izy misy mampime. Atao hoe feon-kira. A? Esory ny poketra Larissa fa efa fripy efa ela. Zao mihitsy. Manimba sary ve? Manimba sary mihitsy. Le kirizako kely le miteny an'le tamin'ny sabotsy hoe ny olana kely iainantsika ankehitriny a, voalohany indrindra aloha dia le minisitra frantsay no namorona an'le fetin'ny mozika dia ankalazaintsika. Minisitra amerikana no namorona ny Halloween dia ankalazaintsika. Mpanjaka tany amin'ny fotoana taloha be tany namorona ny Saint Valentin dia ankalazaintsika. Noho izany, tsika izany raha ny tokony ho izy raha manakambo a, dia manana daty hafa hanaovantsika fetin'ny mozika malagasintsika. Hanaovantsika fetin'ny zavatra hafa indray e! Azafady Goty a! Dia atao mozika ihany ka, satria ilay mozika ange ekena hoe ilaina sady tsara e! Fa. Za zao rehefa avy eo aloha, azafady aloha, azafady aloha, ny ahy ty tsy fanontaniana fa zavatra tiako hangatahana ato amin'ny teknisiana rehefa avy eo. Misy hira zay, hiran'i Mamy Gôtso a, La musique ny lohateniny a, La musique. Efa tany amin'ny tsy haiko 20 taona sa firy taona lasa no nivoahan'iny album an'i Mamy Gôtso mitondra ny lohateny hoe na volamena na safira iny. Raha tsisy ao misy aty amiko aty, angatahako alefao, voafintinao ny atao hoe lamozika. Lamozika eh. Fanontaniana ho an'i Goty, satria nilaza Ragoty hoe minisitra frantsay no namorona ny. Ny fête de la musique io le daty le Izany hoe Jack Lang no namorona azy tamin'ny 1982, tamin'ny andron'i François Mitterrand. Ny firenena tsy miteny frantsay ve zany tsy manao fête de la musique? Lasa mankalaza daholo izy zao. Zany hoe le izy ny firenena tsy miteny frantsay araka le teniko teo a, raha ohatra haka ohatra hoe Pérou aho zao ohatra, haka ohatra hoe Japon, ny ndry zareo a misy daty hafa mihitsy zay tsy fantatritsika, ary lasa miverina mankany amin'ny baolina kitra moa zany amin'ny ady hevitra satria zao raha mihaino radio espagnol ianao na mihaino radio anglisy ianao dia henonao fa mankalaza amin'ny fombany izy amin'ny resaka mozika. Ny mahatonga miteny baolina kitra amin'izany dia izao, mpitantara baolina kitra frantsay foana ny henontsika dia hitantsika fa izy atao hoe chauviniste. Ny atao hoe chauviniste raha adikan-drainibozy amin'ny tsotsotra rehefa avy eo dia ny henon'ny tena no asinina, ny henon'ny tena no ny henon'ny tena no dokafana. Tia tena. Diso anefa izay fijery izay satria nahoana? Raha miheno radio espagnol ianareo a, tsy manao fête de la musique loatra ny espagnol hoe 21 jona fa amin'ny fotoanan'ny feria na ny adin'ombalahy dia amin'ny fotoanan'ny fiakaran'ny voatabia na ny voatabia ity a, amin'ireny izy manao mozika miaraka miaraka amina fety hafa. Miarahaba antsika rehetra tompoko. Tsisy afaka maka lakile. Fa araka ny nolazaiko teo moa izany hoe firenena 100 no efa mankalaza an'io fetin'ny mozika io ankehitriny. Midika izany fa tsy firenena miteny frantsay daholo ireo. Fa efa be dia be ny firenena tsy miteny frantsay mankalaza ny fête de la musique. Hongria raisiray. Raisiray France Hongrie. Nanahoana le ty ny lalaon'i Espaina sy Allemagne? Espaina sy Allemagne. Sa mbola tsy nanao reo? Tsy nihaona. Portugal sy Allemagne. Portugal azafady. Portugal sy Allemagne 4-2. Iza no naresy? Naresy Rainiboto. Allemagne. Allemagne nandresy. Fa ny Aiza hoe zany ny toeran'ny frantsay amin'izao fotoana izao baina? Ah, le hoe toeran'ny toeran'ny frantsay moa zany dia any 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 Frantsa zareo aloha amin'izao. Dia andeha aka akany a. Ahoana no tsy Le Hongrie? Ah, tsy Hongrie ve ty maharesy Rainiboto zany. Hay Portugal sy anona no teneniko Allemagne ka. Dia mbola manana chance ve ny Frantsa hiakatra amin'ny laharana faharoa? Aza apetraka hoe mbola manana chance ve fa mandeha fotsiny ny baolina e. Amin'ny ankapobeny izany izao a, France 4 points a, Allemagne 3 points a. Henoy tsara aloha. France 4 points a, Allemagne 3 points a, Portugal 3 points a, dia Hongrie 1 point. Un ka, un point. Izy fa nanao resy raika e. Izany hoe raha mijanona izao ny baolina dia Frantsa tafakatra. Fa saingy misy match farany I Frantsay sy anona mbola hanao a. France Portugal e. Eh, eh, manome programme ramose a. France Portugal zany alarobia dia Allemagne Hongrie alarobia amin'ny ora mitovy ny andehanan'ny baolina. Mba tsy hisian'ny komberaka. Ny mafimafy kokoa zany izao a dia tsoriko a. Ny mafimafy kokoa zany ny toerana misy an'i Hongrie sy Portugal amin'izao. Fa za tsy miteny hoe mafy ny toerana misy an'i Allemagne sy France. Azavaiko tsara an, ho an'ny apondra indrindra indrindra. Ny toerana misy an'i Portugal sy misy an'i Hongrie izao no mafy kokoa satria izao tena tokony handresy ry zareo amin'io. Raha maresy Portugal. Amin'io dia tafakatra izy ka. Tafakatra mihitsy. Dia ny Frantsa mbola manao compte point aloha satria efa quatre points izany Frantsa amin'izao. Raha resy izany Hongrie an. Dia Hongrie izany efa tsy tafakatra mihitsy ary Allemagne tsy hanaiky satria Autriche Hongrie izany historiquement koa resen'ny Allemagne ny Hongrie dia meilleur troisième ihany izay troisième amin'ireo telo ambiny ireo. Fa raha maharesy an'i Allemagne Hongrie dia maka machine à calculer amin'izay ny mpivaro-kena dia izay vao hita amin'izay eo. Aiza koa nisy Hongrie resy. Tendreo ara le izy raha mahay aminay. Aiza no ahafantaranao an'izany fa reo anie manao sursaut tampoka d'orgueil zay e. Tamin'ity mierina asy izay mba hoentiny. Haiko mbo niverina taona lasa ny zavatra reketiny. Misaotra e. Ah sady mbola reglena kely ty tohizo ny resaka reglena kely ty. Dia amin'ny mahavy lesy regleo ty a. Andraso aloha ny. Ataoko zéro kely ty regleko azy am-pitoerana azafady. Za moa zany le anisan'le mety tsy fantatro na izay no mety ankafizan'ny olona ny tenako na mety izay no ankahalan'ny olona ny tenako fa mivoy foana aho zany fa ny kolontsaina dia marolafy. Ka rehefa miresaka hira dia marolafy ny hira. Tsy azo atao ve zany Francis le hoe. Misy isan-karazany mihitsy ny karazan-kira zany e. Tsy azo atao zany milaza an'ilay hoe mozika dia hoe feon-kira e, tsy mety io. Tsy mety ilay izy, mety mahadika azy ihany satria ny hira koa ange lamozika e! Dika ma Fa tsy tsy mozika fotsiny, instrumental izy raha vao feon-kira. Fa ny hira, ihany efa nisy zay raha Francis. Ny hira dia lamozika, ny feon-kira dia lamozika, na ny a cappella amin'izao fotsiny lamozika. Ho anà zany a, za manokana aloha zany a dia mamporisika ny olona rehetra, tsy hoe ny ataoko no mety akory fa mba hevitry ny ahy. Ny ahy zany raha hira avy any Ambatondrazaka, raha hira avy eto Antananarivo a, Mahaleo, Kalon'ny fahiny sy ny sisa, raha ny hira avy any an-dafy ohatra hoe Johnny, Francis Cabrel sy ny sisa, ankafiziko sady tena tiako ny mihira azy. Tsoriko eto anefa fa za koa afaka mihira ny hiran'i Jaojoby, afaka mihira ny hiran'i Dedesy, afaka mihira ny hiran'i Docteur JB, afaka manao hiran'i Betsileo. Zany hoe ny tombony zany dia izao, haiko aloha le tena akaiky ahy, dia avy eo aho ianarako sy ataoko tiako koa, hay tiako tsinona le izy a, dia azoko atao ny manao azy a, zay no malalaka kokoa angamba ahafahana hoe mivelatra satria ny olana amiko dia izao, namonjy festival donia ary tena zavatra resahako amin'ny olona any amin'ny Nosy Be foana io, rehefa mandeha le programmation an'le donia dia tsy maintsy faranana amin'ny salegy e! Satria salegy ihany no tena tian'ny aty dia raha vao manao mozikazika hafa eo dia ao aoka zay fa ataovy salegy amin'izay e! Hany ka lasa mikombona nanao an'izao ilay fivelarana ara-tsofina sy ara-tsain'ilay olona. Ho anareo izay avy any Nosy Be ka maheno an'izao resako izao a! Marina izao resako izao fa adihevitra azo sokafana ilay izy. Satria nizarina amin'ilay tena tiany foana ilay olona hany ka lasa vazivazy ny ataon'ny vaiavy sy lahy avy eo hoe Ry Alino, nahoana lah dia mimehy be daholo le olona an! Aa tena tsoriko fa ohatran'izay zavatra Efa ny habelona tsy mimehy. Tsy vitanao mandeha Toliara any tsy maintsy tsapiky izay fa. Ne, nefa za mahavita nandeha an'ila za oa tabitabainao ô! Haiko manao anazy. Ary zay le Tombony maha. izany zay ady hevitra zay. Zay no mahatonga an-dry zareo somary ohatran'ny mialona kely amin'iny hoe le ty hain-dry zalahy ny hirantsika fa ny Aa le izy ange tsy, zalahy tsy haintsika. le izy ange tsy resaka hoe hay sy tsy hay e! Fa mba hoe Fa resaka hoe revo sy tsy Ao revo. ary, ao ary. Tokony hifanaja fotsiny amin'ny Hain'i vaiavy safidy. sy lahy, hain'i vaiavy sy lahy ange ny ry Alino, hainy ange e! Hainy iny ka. Mahay ange le olona e! Fa tsy reveny le izy, tsy ao anatin'le goût-ny le izy zany. Style le izy. Satria Zay tsy le izy. nobeazina tamin'izay izy. Omeko Ohatra lena ohatra e. hoe zao, za zao na ampitahaina ohatry ny ahoana na ohatry ny ahoana anaty boite de nuit na any amin'ny toeram-pandihizana any amin'ny fianakaviana any, hoe asio salegy eo dia asio tsapiky, fa ny ahy tsapiky ihany mampitsangana ahy. Za zao, Orgote e! Omeo za zao azy ohatra hoe, ohatra hoe nanao hiran'i Johnny Hallyday iny efa le nalefan'lah iny, dia hitako iny. nandeha any amin'ny youtube le izy, dia misy olona iray tononiko ny anarany, efa nijery an'le ohatran'ny clip nataoko io, Jean Baptiste Guégan ny anarany, nijery an'le hira nataoko io izy. Dia miresaka izy rehefa avy eo hoe izy ity, dia za aloha mbola tsy niteny an, mbola tsy niteniteneniko hoe za le izy. F'io koa nge le culture musicale any tsy ampy fa tokony mba ampizahana mihaino be hira be da be ny olona. Avelao amizay mba hiarahaba. Aitra e! Ohatray. Miarahaba ny ray rehetra dia miarahaba antsika tsy maty fo aman'aina. Arahaba Eric. Misy valiny kely teneniko anao rahateo ka. Tsy voatery ny amin'ny Malagasy, misy ny atao hoe hira dia misy ny atao hoe antsa. Ny ny Fa i tsy antsa vetus. Ny ny antsa no miantso ny anaran'Andriamanitra fa rehefa hira dia hira fotsiny izao. Izay izay fotsiny mba valiny kely teo fotsiny fa teny amin'ny lalana teny eo amin'ny embouteillage ahako no naheno an'izay dia mba mba manao Mba omeko le ambanimbany kely ry Goto hoe anaovako an'ity feo voalohany ity. Ambanimbany ihany, ambanimbany ihany. Efa nirabanay moa za Ah, ka tsy tsy tandremo Avoay ny mihitsy izy io. tonon'iny fa ho ataontsika rehefa avy eo a. Marina hoe? Hoe avy ao anaty telephone aloha dia atao ka, satria elah miantsa dia manaraka daholo. Alefa, Marina ahoana, zany. asiana mozika aloha izany vahina? Asio Asio kely aloha e. Ambanimbany kely aloha, ambanimbany. Ambanimbany noho izany fa ambony loatra izany. Vale ya e Tena ao tsara zegny zandry a azafady. Ataova hely ataova hely azafady. Vale ya e ya e ya tiako ya e zomenao. Zalahy. Boka aloha mandefa rivotra kely etsy. Ino marary aminao Ravinanto ô ya. Koba ny zanakanao lava loatra e. Ny koba, koba na talata volonondry. Sao dia omen'i Larissa ny fandaharam-potoanantsika e. Ao a. Mbola tsy afaka tsara le Asiana mozika kely. Ah, ny Ahoana? Ah, ny programa vita rivotra rehefa avy eo a, misy live artiste manomboka amin'ny 10 ora Misy sasany inona? hatramin'ny live artiste. Ah, manomboka amin'ny 10 ora sasany Live hatramin'ny artiste. 12 ora. Ah, live artiste. Mba marina re. Marina aloha. Narahantsika amin'ny bo, ah, narahantsika ny Bojo sy Denise a. Ah, dia amin'ny ora sasany hatramin'ny 4 ora. Natao hoe Denise dia Eljo sy niverina Mad Max Denise. a. Dia amin'ny 5 ora hatramin'ny 6 ora sasany a, Master Mix a, iarahantsika amin'ny Gova sy Shinchan a. Dia mbola hanaraka ny Rock Roots sy Chaîne tsika manomboka amin'ny 7 ora hariva hatramin'ny 8 ora sasany alina. Ary toa mbola tsy mandeha ny pub. Vitsivitsy ka pub androany. Eto daholo no anarahantsika an'izany rehetrarehetra izany a. Eto daholo ny anarahantsika an'izany rehetrarehetra izany dia afaka mijery mivantana foana, dikan'izany aza miala amin'ny RTG. Fa tsisy hoe mpanohana fandaharana mba manolotra kafe mafana nga na dite na ohatran'izany Ny Orange manohana ny fandaharana dia ny Baobab Plus. Fa rahoviana rahoviana vao mba hisy le ty Orange koa tokony manao dite le aza. Boto a! Orange. Rehefa tiantsika asiana hira dia azontsika asiana hira an. Alefaso aloha e. Dia ho anah aloha izany nomaniko misy hira teny malagasy a, misy hira teny anglisy a, misy hira teny frantsay. Za zany aloha mangataka aorianan'ny vaovaon'i Bandekama, misy Bandekama rehefa avy eo a? Aorianan'ny vao, misy a? Aorianan'ny vaovaon'i Bandekama zany mba handefa an'ity hira Mamy Gôtsy ity aho zany raha ohatra ka fa ao anatin'ity lamozika ity daholo an famintinana ny hoe mozika izay ho resadresahantsika eto sy ny efa niresadresahana. Ie. Alefaso eny hono aloha le setroka hozy izy. Alefaso le ty le setroka nafenanay sigara. Lavidavitra ialahy raha hiantsa dia Fanontaniana ohatran'ny. anankiray koa, mandeha amin'ny Facebook ve izy ity tompoko? Ie, efa teneninay teo. RDJ 96.6 FM izay ny Facebook, pejy Facebook-n'ny RDJ. Ary misy manontany hoe ny radio, ny radio mandeha mivantana ihany koa. Mandeha mivantana amin'ny internet no tiako tenenina an. Amin'ny web radio, amin'ny web radio. Tsisy zavatra niova mihitsy izany. Ny adiresin'ny web radio aleo mba averintsika ihany angamba fa ho za tsy mahatadidy. Averinao, averinao fa tsisy idiranay ilay izy. Averinao. Za moa zany efa vita vaksiny efa tapa-bolana mahery a! Dia nareo manodidina ahy no mitandrema fa hoesoriko ny masque-ko. www.rdj.mg Aleo tsorina ohatran'izay Zay ny adiresin'ny radio. Dia ny YouTube RDJ FM 96.6. Rainibozy, efa vita vaksiny koa? Efa vita Esory iny masque iny vaksiny fa tsika sy ianao mifanakaiky eto. Efa vita vaksiny daholo isika. Esory, tsy matahotra azy avy any aminao any ianao. Esory ilay masque Rainibozy e! Nampidi-dorana iny. Oka le aza. Ora Goty e! Za efa vita vaksiny fa za manao masque foana an! Eny an ka! Eto izaho sy Rainibozy mifanakaiky dia hoy aman-tsain-dRainibozy hoe efa samy vita vaksiny tsika roalahy, asory ny masque-nao. Esory ny masque. Fanontaniana, fanontaniana Francis. Mazava be kosa izany resako izany ka! Eric Za manko ko tena ny anaovako petrahana vaksiny hoe voalohany indrindra ialany ity rehefa ela ny ela. Ny anaovako vaksiny voalohany indrindra hisarika an'ireo mpijery cabaret sy fampisehoana ho ataoko, manaova vaksiny koa nareo rehefa ho avy ilay izy, ahafahantsika manala masque re tompoko ô! Fa rehefa za kosa mandeha any an-tsenan'i Pochard, mankany an-tsenan'i Pavillon, mankany an-tsenan'i Namontana, zay hitako fa be dia be ny sady tsy vita vaksiny no tsy manao masque dia ampidiriko ity. Sao Mba manana izany fanontaniana, mba manana fanontaniana. Fa angaha tsy aorianan'le rappel vao tena hoe immunisé tsara le Eny e, olona? hoe aorianan'ny rappel vao Vao tena tena hoe immunisé immunisé tsara fa le ny tiako olona. tenenina tsy hoe zao aho dia ho voa dia hamindra dia harary dia sy Eric ny sisa manko e. a, efa nahan'eritreritra hoe misy olona tangorongorona Tsy dia miditra ampovoany tsy mihitsy. hentitra be hoe tsy maintsy izay. Tsy hentitra be. Sady teneniko zalahy hoe mitenena. Misy ohabolana malagasy milaza manambara manao hoe Ramalina aza mifehy hazo tokana. Noho izany, mbola tsy tena azoko antoko loatra ny hoe hatraiza sy hatraiza ity aretina ity. Anaovako aloha ny masque-ko aloha. Inona ny fanontaniana teo amin'izay? Zay, zay le izy le hoe tokony ho any amin'ny aorianan'le Faharoa. Hay ve? le rappel zay vao tena hoe immunisé tanteraka le Zany- zany olona, hoe 12 andro. Tsy dia mi-côté an'izay loatra aho izany fa rehefa hitako hoe metimety tokony hiaro tena dia miaro tena aho. Vale ya Mbola misy vale anankiray hira malaza be mihitsy taloha. Hein. Vale anareo kivavinao Mahafinaritra F'izaho mihitsy. aty e isan'andro Andraso aloha mijaly Haja. loatra Hiantsa tsy haiko vitesse. atao. Ny antony mahatonga anay ity mihira mahafinaritra io, milay be ity le son ity an. Kony e. Milay tsara mihitsy. Raha mba ohatr'izany, andraso aloha antanio ny Goty an izay mpihira. Za zao saika hanontany hoe iza no mpihira an'izay hira izay fa bandy avy any Soalala any any Mahajanga any bandy mihira an'izay hira teneniko izay. Eeh, ho antanio ny Goty, ohatr'izany ve ny tena Mangatsiaka hoe. hono vavan-dRainibozy raha sorona le. Ry Goty Miala a, le volombava dia ohatr'izany ve ny atao mangatsiaka hoe izy. tena tsara le retour, Vavambozy. ohatr'izany ny feo tsara raha hoe mihirahira ankalamanjana. Raha tsara amin'lah zany dia mety ka. Hay samy manana ny tsara aminy. Zay zany ve raha vao tsara le son de hoe solon le. Mety eo, mety ka. Mety. Anaroky vavinao. Hay laza anie zany. Solon-le. Tadidy laza anie zany. Izaho aty e, isan'andro mijaly loatra, tsy haiko atao. Antegnako ao, magniry magnanatra. Anaronao, anaronao titre an'iny le ty a. Fa iza ity ty bandy e? Anaronao, Eh, manao akanjo mainty anaronao rô izy e. DJ. Anarao fa tsy mety raha ataony. Hiran'iza? Ze mahatadidy. Le bandy Aleo le mivezivezy iny anarany. ampanaovy akanjo mainty iny mba raha mi-blouson milay iny. Ote, manao akanjo maintimainty le ty ny teknisiana fa tsy manao akanjo mangamanga. Maka France dia hisy hiteny an'ireny hoe oh, allez les bleus ny. Itsika efa manao maitso daholo dia le ry mba manao manga fa Elisa. Ny soratra ato aoriana koa efa misy mangamanga koa dia. Soa ihany tsy nanaraka taty ny vady aman-janako hoe tena ao anaty trano ao mafana be ao amin'ny canal Olympia ela izy ao an-tokontany. Aveko Raimbozy. Ataony chorale. Maika aho, zany angamba no tsy itiavana ahy. Fotsy ianao, izany no ireharehanao. Aiza re no fahasambarana nodiavina taloha? Maty teo ny fitovian-jo. Afaka mitsangana an. Mainka aho, izany angamba no tsy itiavana ahy. Fotsy ianao, izany no ireharehanao. Aiza re no fahasambarana notiavina taloha? Maty teo ny fitovian-jo. Fa nahoana re ry vintana no dia avelana ho sena sy tsakitsahina ty mpanomponao manantena izahay fa indray andro any hivimbinanao fahasambarana sy hery vaovao. Hivimbinanao fahasambarana sy hery vaovao. Ambony daholo ny tanana ry reto! Mainka aho, izany angamba no tsy itiavana ahy. Fotsy ianao, izany no hireharehanao. Aiza re no fahasambarana nodiavina taloha? Maty teo ny fitovian-jo. Mainka aho, izany angamba no hanosena ahy. Fotsy ianao, izany no ireharehanao. Aiza re no fahasambarana nodiavina taloha? Maty teo ny fitovian-jo. Fa nahoana re ny fitana no dia avelana hosena sy tsakitsahina ty mpanomponao? Manantena izahay fa indray andro any hivimbinanao fahasambarana sy hery vaovao. Hivimbinanao fahasambarana sy hery vaovao. Hivimbinanao fahasambarana sy hery vaovao. Fanontaniana ho an'i Francis. Misaotra e! Francis a! Ny tarika Solala izay nirevy omaly tamin'ny televiziona ve? Tarika iza? Solala, ah Salala. Olona vaovao daholo ve ry zalahy ireny ankoatra ny Christian tsy vaovao ka. Eny e, Christian efa taolon'ilay izy izany e. Ny taolon'ny Salala. Izany hoe ny Salala nahafantarana azy moa izany an. Misy Salala un, deux, trois, quatre dia le maly ireny efa quatre ireny. Salala quatre ireny izany. Satria ny Salala dia niaraka tamin'ny tadidintsika angamba i Tompokolahy Sengy dia i Mbasa, Mbasalala, izay any an-dafy izy amin'izao fotoana izao, matetitetika mandeha mankaty amintsika aty ihany izy. Dia ireny izany izao efa Salala fahefatra. Efa re, le maly ireny Salala fahefatra ary nanampy feo iray ry zareo mba hampisy trois voix an'ilay voix tsy basy. Tsy haiko ny fomba fitenenana izany. Feo voalohany, feo faharoa, feo fahatelo dia nanisy Rehefa tsy basy ilay izy dia ireny ilay hoe ténor. Ny bandy anankiray iny izao ohatra, ilay antsoina hoe Hery Herinandroy, izay anisan'ny mpihira manao beko loza tany mihitsy, Zany e? amin'izay lohahevitra omena azy eo hoe ity lohahevitra Rahery a, ataovy Za nge omeo nge e! Ay ay ay. Alefa Rahery e! Ohatra- Rahery e! Alefa Rahery e! Ataovy nge Rahery, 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 Sy Mahefa. alefaso nge. Eh, fetin'ny lamozika Eh. aty amin'ny Canal Olympia karakarain'ny RDJ tohanan'ireo mpanohana. Eny Zay, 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 zay ny lohahevitra. Za ty fety Andraso aloha. lamozika e! Andraso aloha Rahery a. Andraso aloha, andraso aloha, omena aloha le baiko aloha. Teneno Rahery e. Baiko anie le baiko e. Eh. Oh. Za ty fety la mozika teo tia kanaly ositraly tohe. Canal Austral andaniny, Canal Olympia le teny. Canal Olympia fa tsy Canal Austral. Diso raha nikoragniko teo hoe Canal Olympia eto nivaliky raha hafa. Volaniko fa tsy nikoragniko sao. Asio setroka ihany baina fa tay be an. Tandremo an! Alefaso lesy. Avoay daholo itony eo aminao. Efa hitako, efa hitako. Efa hita? Efa hita. Tandremo an! Dia samy an! Eo ihany ny ataoko an! Fa tsy mitendry aho ankoatran'izay. Dia rehefa eo amin'ilay mbô tiako iny dia mbô ataoko an! Tonga dia lasa Rainibozy. Raikitra ary. Manary ity Rainibozy ny tian'ity. Miry Rainibozy an! Tandremo re! Tandremo re! Zay zay Manohy ka! eo. Tandremo an! Ambony kely kosa. Tandremo re kosa fa tsy haka. Tandremo re. Miakatra kely. Tandremo re tokony zay. Tandremo re ve ity famboany? Tandremo re fanombohany ka. Tandremo re. Doko. Ein. Do. Do Ataovy sa milay. re? Tandremo do. Larissa misy Ohatran'ny aty do le akaikiko aty. vao manomboka. Je t'aime. Zao. Ao mafana tsara e. Ino zao? Dia tohizo ary. Alefa ary. Ao ary. Ay ve Aiza le clé an'izy? Tandremo an! Za koa Tandremo re! Tandremo re ny takoritsika ry lahy. Avelao ô! Avelao re ny takoritsika ry lahy. Fa tsy tsara hoa! Tsy tsara ny takoritsika ry lahy. Fa tsy mendrika! Tsy mendrika ny takoritsika ry lahy. Mitakoritsika re! Mitakoritsika be! Mitakoritsika hoa! Zareo ao andrefana ka mangaringarika koa. Zareo ao atsimo fon savorovoro ka o ny iray tanàna ka amin'ny takoritsiko ndry. Na telo na roa no tafaraka, fosafosan'ireo no miraraka, manao farahe vao misaraka, ka ny tokantrano dia miaka, voatsikeran'ny ato vilany, amin'ny takoritsika ihany. Henoina ny resaka ankizy dia ampitomboina izay tsy izy. Tandremo a! Tandremo re mitakoritsika ry lahy. Avelao ô! Avelao re mitakoritsika ry lahy. Fa tsy tsara hoa! Fa tsy tsara mitakoritsika ry lahy. Fa tsy mendrika! Fa tsy mendrika mitakoritsika ry lahy. Mitakoritsika re! Ka mitakoritsika be! Mitakoritsika hoa! Zareo ao andrefana ka. Mangaringarika koa. Zareo ao atsimo ny fo. Savorovoro ka o. Ny iray tanàna ka a. Amin'ny takoritsiko dry. Raha sendra ka olona miafy, lazaina avy hatrany fa banky. Raha tena mba sahy hirakirana, tondroina amin'ny molotra vilana. Haely fa hoe tena voa, latsaina amin'ny akaitory. Dia manao telephone fa tsy zany fa reny mpandrafitra. Tandremo a, tandremo re mitakoritsika lahy. Avelao re, avelao re mitakoritsika lahy. Fa tsy tsara hoa, fa tsy tsara e mitakoritsika lahy. Fa tsy mendrika, fa tsy mendrika mitakoritsika lahy. Mitakoritsika re, ka mitakoritsika be, mitakoritsika hoa, zareo ao andrefana ka. Mangaringarika koa zareo ao atsimo ny fo misavorovoro ka o ny iray tanàna ka a amin'ny takorisika dry ny ireo dia ho fosa ny atsy ny olo-marina koa hosi-dratsy fa ity reny tena angano. Misy samy mifanondraka rano am-po marina e. Tandremo re ny takoritsika ry lahy. Avelao re. Avelao re ny takoritsika ry lahy. Fa tsy tsara hoa. Fa tsy tsara ny takoritsika ry lahy. Fa tsy mendrika. Fa tsy mendrika ny takoritsika ry lahy. Ray tanàna. Ray tanàna mifampiononolona. Ny takoritsika ihany. Ray tam-po no mifampihavana. Ray kilasy mifangaringarika. Ny takoritsika ihany. Ny mpivady manao divorce marina. Ny takoritsika ihany. Tandremo a. Inona e? Ny vaksiny anie coronavirus aloha ka marina. Tandremo ô, tandremo re ny takoritsika lahy. Avelao re, avelao re ny takoritsika lahy. Fa tsy tsara hoa, tsy tsara ny takoritsika lahy. Fa tsy mendrika, tsy mendrika ny takoritsika lahy. Tsy tsara e, tsy tsara ny takoritsika lahy. Avelao re, avelao re ny takoritsika lahy. Fa tsy tsara hoa, tsy tsara ny takoritsika lahy. Tsy mendrika, tsy mendrika ny takoritsika lahy. Zao ty vao. fantatro Mahatonga tsy manaranaraka ilay gitara. Hatramin'izay nihirako an'iny hira iny hatrizay vao fantatro hoe Carla no farany izy iny kay. Carla hein. Eh Miora! Avia nge ndry. Carla Bruni. Dada, mampatsiahy anay corona tamin'izany ity ambadiko ity. Retsy e! Afaka miditra aty zany e. Maketika. Izy io zao. Ary Lulu ve Efa te mbola tsy hihinana ao? zavatra. Kopakopa-tanana ho anareo e! Afaka atao maketsy ny tomobile dia ao anaty tomobile sady mijery no miresaka. Dia miverina kely amin'ilay lohahevitra aloha izany raha ohatra ka hoe Radio zany no henoinao anaty tôbila? Ahoana? Radio no henoinao anaty tôbila? Aa hoe mba mba tsy dia mangatsiaka loatra dia afaka mitazana. Eny e, mety koa a! Mety koa sady mihaino amin'ny radio. Iverenana ihany ny resaka ilay hoe mozika izany satria lohahevitra fetin'ny mozika. Ny fetin'ny mozika izany a, ekena fa mankalaza ny fetin'ny mozika tsika eto Madagasikara. Ny zavatra tiako ampitaina ao anatin'ilay hoe Jacques Lang tany Frantsa no namorona azy dia ankalazaintsika eto a. Tsy tonga ao amintsika rehetra eran'ny tanàna ilay hoe hankalaza ny mozika. A, marihako tsara. Izany hoe, any Frantsa rehefa tonga ny fetin'ny mozika tahaka ny androany a, mivoaka eny amin'ny arabe daholo raha hariva ny olona. Ny antony, tonga ny fotoanan'ny mafana aloha, amin'ny fotoana any amin-dry zareo izany, dia izay manana gitara mivoaka eo amin'ny arabe, izay manana amponga mivoaka eo amin'ny arabe, na sokola. Zay manana hoe kafe ka mety ka. Dia misy fetin'ny mozika amin'ny tanàna isaky ny tanàna rehetra zany. Dia misy sehatra eo. Mahazo miakatra zay te hihira eo fa misy sono eo tsy tsisy olana. Misy mandamina fotsiny any ambadika. Dia tsy mahazo miakatra ireo mpanao karaoke. Dia zay ny any. Zay ny any an. Satria tafiditra ao anatin'ny toetran-dry zareo zay mivoaka zay. Isika na Scooby-Doo aza ozy Hanitra Rasoanaivo zay mety foana ny. Hono ary Gioty, raha mba ety amintsika zany ny asiana ohatran'ny hoe sehatra malalaka ohatran'ireny zany no raisintsika hoe Analakely. Hatray, amiko aloha tonga dia fantatra manko ny zavatra mitranga. Ireny amin'ny teny anglisy. Hoe Fandamina. hoe Honora. i- eny tompoko. Amin'ny teny anglisy ireny sehatra mibanaka be ireny open sehatra. Open sehatra. Ny fandaminana, ny fandaminana dia tsotra. Mba tsy hisian'ilay ohatran'ny hoe podium 26. Ary ho avy moa izany ny 26 jona dia le fisafidianana an'izay hiakatra eo ambony sehatra tsy ny any amin'ny vahoaka mihitsy aloha izany ny eritreretina hoe inona sy inona sy inona fa ny amin'ny hoe ry malaza ry malaza ry malaza amin'ny ankapobeny a. Raha manao fête de la musique tsika na fetin'ny mozika raha ny tokony ho izy ny olona etsy amin'ny tany Menabe etsy Anosizato etsy dia tokony mijery an'i Rania Ernest zanany mandihy, mihira, mampiseho loko. Inona no zavatra mitranga? Miakatra ilay tena mpanao an'ilay vakodrazana miaraka amin'ny loko malagasy dia mihorakoraka ny mpijery satria nahoana? Tsy voataiza amin'ilay karazana seho ohatran'izay ilay olona fa totokorosina podium 26 eo mahazatra azy dia raha vao omena an'ilay tena kolontsaina tokony azy io. Ampiako ny fanazavako a! Ampiako ny fanazavako. Nareo ve efa nandeha nijery adin'akoholahy? Dia tsapanareo ve rehefa tonga eo nareo fa ankafizinareo ilay adin'akoholahy? Izany hoe ao aminareo ilay izy fa fohazin'ilay zava-misy, izay vao tsapanareo hoe kay za efa ela no niandry adin'akoholahy. Mijery akoholahy any an-tsofin'ondry eny zay Ragoty fa tena eo ianao vao mahatsapa an'ilay izy hoe milay be Ilay mihitsy ilay mozika izy. izany an ohatr'izay. Ho anareo izay efa tany Ambohibarin'i Sambaina dia misy fomba fihira ohatran'izao ao Ambohibarin'i Sambaina. Ambohibarin'i Sambaina etsy Antsirabe ka, etsy Antsirabe. Ambohibarin'i Moramanga ny iray. Misy olona anankiroa an, anankiroa an, miaraka amin'ny valiha vata anankiray an, tsy iray fotsiny ireo mpihira ireo an, fa maro ry zareo ao. Ry zareo ireo dia antsoina amin'ny teny frantsay hoe griot, izany hoe mpitanisa amin'ny hira mitantara ny fiainan'ilay tanàna sy ny tantaram-pitiavana sy ny fiainana. Mpanao beko ihany izany? Dia dia mitendry izy an, dia olona roa izy an, dia ilay ramatoa mitazona ny micro na ilay rangahy Dia mihira ry zareo. Ny hira ataon-dry zareo. Isaky ny inona izy no manao an'izay? Izay ny seho matetika atao e. Anisan'ny ankafizin'ny any Ambohibarin'i Sambaina ilay karazan'ilay ohatr'izay. Mba ataovy kely ny firany ary e. Dia, dia, aba, tsy hay ilay izy satria izao, ohatran'ny rehefa maheno beko nareo dia ny beko ohatr'izao, raha misy olona maty dia miresaka amin'ny tompo-manjo izany ilay mpanao beko dia miresaka ela be ohatran'ny griot e. Miresaka ela be amin'ny tompo-manjo mandritra ny adiny iray adiny roa, rehefa avy eo amin'izay izy an, mihira amin'izay, fa gaga ianao hoe Taiza ny nanoratany? Taiza ny nieritreretany? Taiza ny hatadidiana izany rehetra izany? Tsy tsy mamangy ny fahoriana ilay izy a, fa mitanisa ny mombamomba an'ilay olona maty. Karazan'ny manao. Lava nefa ny zavatra Mba ataovy indray tantarainy. Honora, mba ataovy indray. Mitantara, mitantara ny mombamomba an'ilay olona maty. Mitantara ny. Mitantara. Eh rangahy ty manambaly dimy, ambaly kato misy raiky. Dia ity zany. Atsimo ary misy 13. Efa nigadra io. 13. 13 amby. Ananako vola be iny fa no maty ke tsy manino. Paul, mangatsiaka be ny. izy multiple. Tantaraina le momba an'le maty zany e. Fa manahirana raha aty an-drenivohitra zany. Henjana be zany aty an-drenivohitra ny antsoina an'le olona. Ananana zankiry vola maro be tsy namtoa vola e. Taty taty Imerina ange ka nisy ny atao hoe pleureuse e, mpitomany e, mitanisa ohatr'izay ihany, nisy daholo ny eran'i Madagasikara zany taloha e, fa amin'izao fotoana izao ilay izy ohatran'ny tavelavela fa any amin'ny faritra atsimo sisa manao azy, fa nisy ny pleureuse taty tamin'ny andron'ny mpanjaka maty teo taloha ireo, mitomany dia mitanisa. Dia mitanisa mombamomba an'io olona io. Karamaina mihitsy aza. Karamaina io olona io. Karamaina mihitsy aza. Hay. Ny zavatra Fa hita za manko raha, an. fa za raha sendra maty afaka 50 taona aza mankany aminà a. Fa ahoana? Aa zay tenitenin'i Francis zay. Ahoana mahafinaritra be dia ahoana zay tsy mba Ahoana ozy raha Ahoana ozy raha ahoana raha? Aty am- any amin'ny faritra atsimo ve zany tena mbola misy pleureuse? Tsy pleureuse. Aa ny mpanao beko anie ka lehilahy e. Lehilahy no mpibeko aloha hatreto. Fa ilay pleureuse Beko zany tsy olona ataontsika maty any ange no hoe ataony. ataontsika hoe mpitomany e. Ny zavatra misy manko a. Nora, Eny tompoko. ny lehilahy mibeko a dia ny vehivavy mibaiko. Eny tompoko. Izay no fandehan'io. Zany Vehivavy hoe hatrany ny mpitomany e. misy fianakaviana zao zany tonga. Mpanatitra ranomaso no lazana Dia azy. misy vehivavy mipetrapetraka izay re eto ambodimbody trano eto mipetrapetraka dia tonga avy any ilay fianakaviana. Fa vao mipoitra avy ary ilay fianakaviana tonga dia Ampiakaro kely ny feo Izy io anie, izy io anie raha ara-piarahamonina le resy dia izao e. Mba hanala fahasahiranana ao anatin'ny alahelon'ny tompo-manjo dia misy izany Fa ny misy pleureuse mpitomany ratsy an. matihanina. Hein? Ratsy feo hein. Marihako ary mbola ikirizako foana ity ho anareo rehetra izay mamonjy fiandrasam-paty ohatra hoe eny aminay eny Talatamaty, ohatra hoe eny Manjakandray, ohatra hoe eny Ambohidrapeto ity ampita ity izao. Dia miomana mihitsy ry lerony raha vao maheno fahoriana izy an, dia mifamory izy, enin-dahy, folo lahy, dia manao famerenan-kira mihitsy izy etsy amin'ny sisiny etsy. Eny aminay eny Faralaza dia tsotra, rehefa tonga ny fiandrasam-paty an, dia zaraina numéro mihitsy ny mpihira fa tsy ny hira iarahan'ny rehetra no atao eo, fa tonga dia numéro 23, Tarika Rakokomolona. Dia mihira ry lerony, dia mihira. Fa variana ianao, mirarankivy ianao, manaiky ianao fa mbola tsy lavitra an'Antananarivo, dia mbola misy kolontsaina na mozika sy hira mbola hafa mihitsy. Iza manao izay organisation izay? Aa, efa fiaraha-monina mahazatra izany. Hoe eny aminay Faralaza no raisiko ohatra dia an'iny faritr'i Talatamaty iny a. Rehefa misy ny fahoriana, indrindra fa mamy hoditra ilay olona maty izany, dia efa tsy maintsy mifanisika ny olona handray hira. Dia ny fianakaviana manao hiran'ny am-piangonana roa na telo a, dia rehefa avy eo amin'izay dia hoe hanomboka amin'izay ara izany ny tarika, tarika samy hafa a, dia mifanjinja io a, mifaninana io a, Sa mba misy valaka amin'izao ny agnambahala? Dia sahala amin'izao mihitsy ny agnambahala. Mizara numéro ihany koa. Mihira, sa mba mizara numéro ny any fa mandeha isaky ny fokontany e. Dia mihira ohatsy ny fokontany ahatarihe a, dia mihira koa ny hatato a, dia sy vita ny ato dia mandimby koa ny hafa. Anareo velany ndray zao e! Anareo velany ndray e! Misy zao le hira mizara ho anao raha. Ary ankoatra ry e misy dongo tany e Zay mandalo ka mijery Zay mandrotsaka tomany Zoom maramaramara zoom Misy an'izany foana. Ny Zezika. Ny hira Ah, eto zany le hoe mba angatahako hoa ho alefantsika aloha zany ity hira Mamy Gôtsy ity. Ny antony koa de zao e, efa ela be ty hira ity fa tsy tadidy ary tsy de misy loatra ny radio sy ny télé mandefa azy. Ka ratsy Sady tsisy pla- tsisy cli- Ohatran'ny hiran'i tsisy clip Momo ihany koa Tayas. le izy. Ah, raha sao- Ah. Tsara kosa e! Aza atao lany zany hira Mamy Gôtsy hoa. Alefaso Matoa lesy. ty ale- matoa ty alefanay de revenay zany ty hira ity. Mba misangy kosa izy e. La, la musique ty hira ity zany aloha. Asiana hira momota koa avy eo. Ndre hira soa ndre hira raty ndre fahatany Fa le rythme avao no samy hafa Ndre hira gasy zay ndre hira vazaha Ty la musique koa e raha soa Sady business koa e fialamboly koa Ty la musique koa e raha raike Mahatonga antsika iaby iaby tafavory. soa ndre hira raty ndre fahatany fa le rythme avao samy hafa ndre hira gasy zay ndre hira vazaha Di la musique quoi raha soa sady business quoi fialamboly koa Di la musique quoi raha raiky mahatonga antsika iaby iaby tafavory ray ka alefa koa chauffez-vous le ambiance miangavy antsika iaby iaby koa mba hidansy na sur piste koa zay na sur place araho moramora avao koa he la cadence ka alefa koa chauffez-vous le ambiance miangavy antsika iaby iaby koa mba hidansy na sur piste koa zay na sur place araho moramora avao koa he la cadence. Ndra relijiozy na olo tsotra na mpanao politiky na olo adala na olo hendry samby tia moziky samby tia moziky iaby koa ndre deba ndre masikiny fa tolo iaby iaby samby mana ty filiny ty olo sasany tia mozike kilasika zaho mamikôtsô tia reggae sady tia tsapiky DJ Kani tia dance tia techno ze soarasoara tia basso tia tango. Eh, na relijiozy na olo tsotra na mpanao politiky na olo adala na olo hendry samby tia moziky samby tia moziky iaby koa ndre deba Eny ary e. Ndao ary za tsy izy hoe. Anao hira vazaha. Ety a. Misaotra Misaotra betsaka. Misaotra betsaka teknisianina. Ety a ety a Andohatapenaka moa zany tsika ity mi ity Ay, ko. akaikin'ny akaikin'ny CVO, akaikin'ny ohatray, akaikin'ny CCO, akaikin'ny Corona. Ay. Le eto ambadika tsisy atahorana akory fa hoe any. Tatsy zany le misy le fitsapana hevi-bahoaka rehetra ireny. Tatsy. Ho antsika izay manaraka ny radio any an-tokantrano tsirairay avy dia manerika be ny ivelany ho anao izay mbola tsy mivoaka mihitsy. Ho an' izay hira izay izany ho an' izay tsy dia tena niheno azy tsara dia miresaka ireo karazana mozika rehetra rehetra, ny tsapiky, ny reggae, ny techno, ny dance, ny paso, ny tango, tsy misy olona tsy tia mozika, misy mozika ratsy, misy mozika tsara, Misy mozika fahatany izay voalazan'i Mamy Gôtso ao anatin'izay. Betsaka ny olona mpihira amin'izao a, miresaka ny hoe tena misy mihirahira fahatany tsisy dikany fa dia misy manjifa satria mandeha ilay antsoina hoe maty ra, maty ra. Cage. Zay. Alefaso ary. Eto aty le téléphone Francis teo azafady. Ho an'le mpijerijery anah rehefa mihira zany de za mpirevy mihira Francis Cabrel de zay aho vao hiteny an'ity maraina be mangatsiaka Ka be eo ny indrindra no tanako tiako a anontaniana an'i Ragoty fa ataoko ihany. hoe henjana be hono zany mihira vao maraina be zany hono. Eny e, raha fanaina ny feo dia tsy maninona ka. Zany e. Rehefa fanaina fotsiny ny feo fa zany hoe le Ataovy le izy. tonga dia manao hira mafimafy zany. Ataovy le Ao izy. ary. Ataovy aloha le izy. Le mba tiana manao an'itony koa dia zao e. Hay nen'ny olona e. Hein? Eh. Dia nen'ny tena hay koa. Ataovy le izy. Satria Francis Cabrel tsy andeha hira tiako foana zany mihitsy. Tsy hainy e. Tsy hainy ka. Tsy hainy Zany zany. Raikitra re. Mampalahelo an. On croit savoir tout. Aoka aloha fa ambany ilay ty a. Zay mahafinaritra amin'ilay direct. Zay mihitsy Asiana capot kely mahafinaritra eto. azy. Zay mihitsy. Ataovy amizay le izy e. On croyait savoir tout sur l'amour depuis toujours. Nos corps par cœur et nos cœurs chauds dans le velours. Et puis te voilà. ciel a même un autre éclat depuis toi. Les hommes poursuivent le temps qui court depuis toujours. Voilà que t'arrives et tout s'éclaire sur mon parcours. Pendu à mon cou comme une liane, comme les roseaux de la sarbacane. Le ciel a même un autre éclat depuis toi. Pas besoin de phrases ni de longs discours. Ça change tout dedans, ça change tout autour. Fini les matins paupières en panne, lourde comme une bouteille de butane. Le ciel s'est ouvert par endroits depuis toi. Oh! Pas besoin de faire de trop longs discours. Ça change tout dedans, ça change tout autour. Pourvu que jamais tu ne t'éloignes, plus loin qu'un jet de sarbacane. Le ciel s'est ouvert par endroits depuis toi. Oh, depuis toi. Angatsiaka le tanana ty. Pas besoin de phrases ni de longs discours. Ça change tout dedans, ça change tout autour. Pourvu que jamais tu ne t'éloignes, plus loin qu'un jet de sarbacane. Le ciel s'est ouvert par endroits depuis toi. Hangatsiaka aloha. Mankasitraka. Oui, je suis désolé parce que la main elle est froide ce matin, alors pour jouer de la guitare, c'est pas évident. C'était une chanson de monsieur Michel Françoise. Merci. Hein? Mangatsiaka ty. Danza be ty zao raha vao manao hiran'i Dama. Tiriritiriri, asa raha vita. Na le guitare raha midongy. Sady afenimpenina kely le gitara voan'ny herika ko. Mandroso nareo, mandroso nareo iny zao. Mamaky ny dokam-barotra. Ah, miverina ihany tsika Rainibozy amin'ny lohahevitra aloha. Miverina amin'ny lohahevitra tsika e. Mila atimatesana zay resaka zay. Voalohany indrindra aloha ny Malagasy dia fantatritsika fa manatsofina, manam-peo. Hazavaina amin'ny olona ny atao hoe mihira. Tia mozika izy. Mamerina foana an'izay moa izany ny atao hoe mozika izany dia samy manao izay itiavany azy eny. Inona ny atao hoe mahay mihira? Inona ny atao hoe tsy mahay mihira? Ny mozika dia fihainoana zavatra ilay izy dia rehefa avy eo na ianao mitendry na ianao mihira amin'ny vava. Ny lalana alehan'ny feo ahafahana manitsy sy ahafahana mihaino dia ny vava, ny sofina ary ny loha. Eo amin'ny fianarana mozika zany a, raha ohatra hira tsotra enao zany de enao no maheno ny feonao, de fantatrao na diso na marina le izy, inona ny ahenoanao ny feonao? Ny sofinao. Sofina. De rehefa miditra ao amin'ny sofinao le izy de alefan'ny sofinao amin'ny atidohanao a, de ny atidohanao mitsara azy hoe mety sa tsia a, de averiny mankao amin'ny vavanao iny a rehefa avy eo, nefa ianao mihira mihira fotsiny hoe manirery malahelo lasa vetsovetso, fa ao anatin'ny ampahafolo na ampahazato segondra ny ahenoan'le lalana iny hoe mivalana zany, zay no mahatonga an'itony baffle be tony rehefa mitendry aho zao hoe. Goty a. De hoe tsy mivalana zay le gitara. Ahoana indray le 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 ohatran'ny ohatran'ny manampina sofina? Azavaiko tsara iny a. Rehefa mihira ianao zany manao hoe Malehaly malehaly malehaly. Maheno an-dry ianao fa ny tena haingana indrindra dia tapenana ny sofina ilany. Malehaly dia tonga dia henonao ao anatinao avy hatrany ny feo a. Dia misy atao hoe sanatry izay, sanatry izay an, hazo ohatran'ny hazo maina izay izy. Dia tsakoana izy, tsakoana izy, tsakoana dia ampiarahana amin'ny rora. Dia rehefa mangidy tsara ny rora dia Lasa atelina. mamy le ty sanatry rehefa Marihana fa elaela. be dia be ny olona manontany anay hoe ahoana ny fomba ikolokoloana feo sy ny sisa. Ohatra raha za zao, za zao mihira foana taloha tamin'ny mbola 20 taona, 30 taona dia hitako hoe mora kasoka ny feoko. Dia notadiaviko amin'izay ny hoe ahoana ny atao mba tsy hahakasoka. Mahita ny mpihira isan'andro manao fampisehoana mandritra ny dimy andro, adiny roa sasany isan'andro, mahita ny tarika Mahaleo manao adiny fito manao fampisehoana. Ny endurance zany na famafin'ny tadim-peo dia mila fotoana aloha ilay izy. Raha ohatra ka kasoka ny feonao ka hanao zavatra ianao dia anankiroa ny zavatra resahako. Sanatry anankiray, mandeha eny amin'ireny mpivarotra tapa-kazo ireny, sanatry, tsakoana dia rehefa mangidingidy tsara ny rora dia atelina. Inona ny zavatra ataony? Pansement ny ataony a, na hoe fanalana mangirifiry amin'ilay tazony eo aloha fa zay mbola manao rivotra. Fa inona iny zao? Fanalana hirifiry amin'ilay kaso-peo zany. Amin'ilay kaso-peo a. Mbola averiko ihany ny fanamarihana. Ny atao hoe kasoka ny feo dia reraka ilay tadim-peo dia izay loto mandalo dia tafapetraka haingana kokoa eo aminy ary maloto ny corde vocale ny dikany hoe kasoka. Ankoatra ny faharerahany. Ho an'izay mbola tsy mahita azy dia ohatran'izao corde izao ihany izy fa ngezangeza. Tsisy siramamy anie ilay izy. Misy olona manontany ahoana ny analana fa kaso-peo anefa hira rahampitso dia tsotra. Céline Dion nahazoana ny hevitra. Mihinana fary a, na sanatry a, ezahana mihitsy ny tsy hihinana ireny fanafodin'ny pharmacie ireny aloha. Fary a, na sanatry. Fa misy siramamy ao anatin'ity? Na aviavy. Dia mila tsy miteny adiny roa. Mila tsy miteny adiny roa. Vitan'ny lahy ve ny tsy miteny adiny roa? Miala olona mihitsy. Dia faharoan'izay rehefa vita ilay tsy miteny adiny roa. Nefa tsy matory. Rehefa tsy matory. Tsy hoe matory. Mahazo matory. Matory vao maika mety ka. Matory adiny roa anie izany vao may mety e. Dia rehefa avy eo a, ahafahan'ilay feo ho mafana. Dia misy karazany roa ny feo a. Misy ny feo ohatr'izao, Ianao no nofidiko re rahavana. Dia misy ny feo atao hoe classé, Ianao no nofidiko re rahavana. Misy singana ety ambony ety a. Eric. Any. Raha izay karazany anankiroa izay a. Tedava sy Dia ilay iray ambony matao hoe Ianao no nofidiko izay a. Izay manafana feo kokoa. Raha hanafana feo ianao izany a, Dia na ianao mibitsibitsika aminay, manao ahoana, manao ahoana daholo nareo. Mandritra rehefa miresaka dia imemezan'ny olona ny voalohany a, imemezan'ny olona ny voalohany. Dia izao ny atao hiverenan'ny hafanan'ny feo amin'izay. Vonjeo! Dia alohan'izay, alohan'izay, rivotra, tsy rivotra, rivotra, tsy rivotra, rivotra, tsy rivotra amina toerana tsy misy rivotra be. Izany hoe izao ny atao. Ma, mi, mi, mo. Mijanona eo amin'ny mo a. Mo, me, mi, ma. Mijanona eo amin'ny ma a. Ma, me, mi, mo. Dia efa tonga any amin'ilay classé iny. Dia manao ray farany amin'iny. Mo, me, Mi, ma. Dia mijanona 30 segondra dia mamerina. Izany zavatra izany ve ianarana any amin'ny Eny e, misy mampianatra aloha anie e. Conservatoire any ohatra efa sa any efa zavatra hafa mihitsy. Raha any anie izany dia efa lalindalina kokoa noho izany e. Lalindalina kokoa noho izany e. Fa hitanao raha manao chorale aloha ianara ampianarina ihany koa izany. Satria ny olona tena Chorale koa ny olona tena tso-po sy tsara fanahy dia nanoro ny zavatra ataony dia Céline Dion. Céline Dion manoro ny mpihira rehetra ohatr'izao ny anataoko, ohatr'izao ny anataoko, ohatr'izao ny anataoko. Le voanjo moa mampivalana feo sa? Ny voanjo a dia misy lohany kely a ohatran'ny akotry iny ny eo amin'ny lohany. Iny no tena tsy tsara, ny mahatonga azy tsy tsara rehefa hoe hihira na ohatran'izany dia potika izy iny rehefa tsakoina dia iny potiny iny a tia miraikidraikitra ato anatin'ny anato dia manakofona. Ary ny mofo randrana. Ah ka tsia. Iny indray aloha izany be dia be nge ny be dia be nge ny teknika e! Fa mba mba ny tena tsotra indrindra izany resahako izany. Dia jereo nareo tsara fa ny olona rehefa tena matanjaka ny feony, ohatra raisiko tena tsotra ohatra hoe i Dama, Bekoto, Fafah, tarika Mahaleo mahavita mihira mandritry ny adiny fito mitohy ao amin'ny palais, dia ny ampitson'iny izy nefa mbola manao adiny efatra indray. Efa efa mafy ny feon-dry zareo an! Moa izy koa efa manana ny teknika hihazonana an'izay. Ohatra zao rehefa mijery tsika, za manokana dia mahita hoe rehefa manao mijery fampisehoan'ny ry Metallica. Ry ACDC sy ry Scorpion raha tsy ampidiriko anaty satria mihira tsotra izy. Europa. Fa ry fa ry mpanao tena le le metal. Europa manko. Ny mpanao metal zany. Taty Olympia. Mpanao metal mbola vao mainka ohatran'ny hoe Eric Nitselatra. Aka ohatra iray tsotra dia tsotra. Ary Eric Fourier. Eric Nitselatra dia tena tsy vitanao mihitsy ny zavatra ataony mandritra ny adiny roa sasany. Ary neny Eric Satria vao Fourier. mainka voalohany izy dia. Ary neny Eric Fourier. Diso ve aho! Mandritra ny adiny roa Mbola tsy sasany hitan'i Laza ny Eric Eric Fouillet au cabinet zany. Aiza ny anay? Ahoana? Ahoana? Ahoana le mpamaly avy eo? Dia ahoana Andeha izy le mamaly? hividy, andeha hividy aho an. Ho ataoko amin'ny tanany ity zany! Ataovy ambaka! Andraso eo lesy fa mbola andeha hividy. Ty misy fanamarihana kely. Ia, alefaso. Tsara tarehy ny sary a, alain'ireto bandy ireto. Tsy mitovy amin'ilay sarintsika isan'andro le rehefa manao. Lazaiko olo ty ry Keo aza maka tsony a. Aza maka tsony ra Keo fa lazaiko fa. Aa tsy Keo nge maka sary fa reto bandy reto efa milay be ty le sary. Isan'andro. Hay aza azafady letsy Keo a. Efa maty hanina nge reo raha. Sigara ray paquet lah baina. Allah zany mba atambatambazana Manaraka izay tenenin'i Goth izay an, misy koa ezaka ataon'ireo mpihira ireo an, amin'ilay mamoaka karazana feo avy amin'ny taova ampiasainy, ny hoe feo avy any an-tratra, voix thoracique, Ohatra izany hoe i. feo avy eny amin'ny tenda, voix gutturale, ohatra. Iza moa i le ngeza be le manao an'le ohatran'ny Iza moa anarany ireny? Dobe. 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 Inona moa ny anaran'ireny zavatra ataony ireny? Beatbox ireny. Ny olona tena anisan'ny hoe mahafehy ny resaka feo, olona tena anisan'ny hoe tsy maintsy miasa mafy izy any ambadika hikolokoloana azy dia ry Dobe. Ahoana izany? Le izy le manao an'le satria Fa tsy miasa tena hitan'lah miasa le mec tena manao miasa an'izany. mafy ny. Président le mec koa manao an'iny a. Eny zana be le mec. Hein azavao tsara le anao teo Rainibozy. Mba alefaso le café ako. Rainibozy. Azavao le izy teo. Misy ny veo feo avy any an-kibo. Mamy le izy ka. Inona no atao hoe feo avy any an-kibo? Voix thoracique avy any an-tratra e. Ilay Avy any filazana amin'ny thorax. avy any an-kibo teo ko. Dia aa za tsy. Avy any an-tenda voix inona? Dia misy voix gutturale avy ao gorge. Voix Dia gorgique. misy ilay Voix ohatra natao. gorgique mihitsy. Voix Dia avy any gorgique. an-kibo kosa Voix labiale dia voix ampiasaina. fivoahana maloto. Ah, ah, ka. Ah, izay voix. Eto a voix thoracique azonao. Voix thoracique io. Eto a voix cubique. Cubique zany ventrique zany e. Fa anao koa mandeha ato a misy voix lamosinique. Ah, Fa ambany. Anao mandeha ambany. Voix voudique. Vous dire verbe vous dire zany. Je vous dire. Café an'za. Dia Arakaraka izay aingam-panahy no anaovana izay karazam-peo io ao, Fa ny- mampiasa Fa ny- taova samy hafa izay. Zany. Misy aza voix nasale, Le misy anao voix ihany le izy a, labiale, fa tsy mampiasa misy zavatra voix hafa ianao fa dentale, ianao. arakaraka Voix ny- dentale. Fa elah fa naheno voix sofin'alina. Za efa voix mason'alina. Le izy Eh, fotsiny Goty a. a, vetivety fotsiny Goty a. raha Honora, ny fampirisihana ny olona izay hanao mozika dia enaro ny fototra aloha. Fa aza Eo indrindra, Oui, eo oui, indrindra voilà. misy. Eh. Zany- La base. Fanontaniana ho an'i Goty sy Rainibozy le izy. Minala théâtre. Enarana re dia raha hanao cinéma no Vegas, ohatra hoe azafady, ah, ohatran'lah dia mianara aloha ah, théâtre, marina Manao izany ka? théâtre, eh. Tokony hoe Théâtre mihitsy. dia ohatr'izany ihany koa ny amin'ny fanatanjahantena. Manatomboka, Ianaro manatomboka aloha ny fototry le zavatra atao ah, dia mandeha ho azy izay tianao atao rehefa avy eo, na hanao mozika inona ianao na inona ny karazany ataonao eo ah, mandeha ho azy io rehefa avy eo. Ka dia ato anatin'ity taratasy ity izao no milaza fa Misy. Dia ity taratasy izay voaray ity no milaza fa. Mba ora moa letsy lesy ny sanina be. Ho an'i Eric Malala. Andray tsy izy ity ka, azafady. Diso ity taratasy ity. Ah, tsy izy fa. Hay, hay moa soratana. Eric Malala tsy. Ho an'i Eric Malala. Tolo. Ah, Le jour sans date, l'amour sans fin. Ie, dia ny programa izay mbola ho averina foana fa aorianan'ity rivotra ity a. Dia misy ireo mpanakanto maromaro hiaraka amintsika, toy izany i Bodo, Denise, El Joe, Mad Max, i Giova sy ny Shan, Rako Roots, ny Shine. Ho avy eo daholo ireo ary dia hatramin'ny 8 ora sasany alina itsika hiaraka eto foana. Fanamafisana kely le Bodo sy le Denise teo manomboka amin'ny 10 sasany hatramin'ny 12. Amin'ny 8 sasany alina va no vao tapitra ny direct aty? Amin'ny 8. Amin'ny 8 alina. Amin'ny 10 sasany izany dia, ary izany rehetra izany dia ingahy, ingahy Baronne no manentana anazy. Eh! Fa itsika lasa mody rehefa avy eo a! Hanao hira Le iray. charbon aloha, le charbon asio tôle eo amboniny. Misy brochette amin'ny inona e? Misy fampiasana. Le charbon a, saromy. Lena le izy. Lena le izy. Manomboka amin'ny enina eo zany misy brochette sa amin'ny efatra e? Tsara tarehy le visière an-dRalevo. Ao ary a. Tera ary. Vizeva zany ny anarany. Tsy ampy siramamy le izy Zany Ralevo. hoe misy olona moa manontany zany ohatran'ako zany hoe ahoana manao feo sy ohatr'izany dia mena misy aloha mety efa ao ihany le feo ao anatin'le izy ao fa avy eo le izy andramana andramana andramana. Ty zao ohatra hoe i Dada sy Dada sy Fafa ty. Oka aloha Goty a. Alohan'ny Fafa zao tsy hitendrena haiko. Goty ny ataon'ny mpihira gasy Le ohatra manao inn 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 ve zany anisan'ny hoe manafana ve ry zareo? Ho an'ny tena mpanao zanakira sy mpanao vakodrazana zany dia atao hoe asa very maina ny fiantso an'le izy eo amin'ny resaka dihy dia eo amin'ny resaka va lokanga an-dry zareo zany no misy fotoana izy mbola tsy manomboka koa dia hihihihihihihi ataony le lokanga dia ry zareo koa mitangorona dia manao manao vocalise izy. Manafana an'le feo. Fanafanam-peo. Fanafanam-peo. Fa zao nefa ny teknika nen-dry zareo. Ny hira voalohany ataony, ny tononkira voalohany ataony, ao anatin'ny folo minitra voalohany raha mandinika tsika dia hira manafana an'ilay feony. Ka zay indrindra ny lohahevitra manko hoe. Ary, ary marihana indray ao anatin'ny fanamafisana ny feo fa ny zana-tsoratra i sy ny zana-tsoratra e no fanafanana ny feo. Fa ny zana-tsoratra A sy ny zana-tsoratra O dia fanehoana fa efa hery. Dia raha misy olona manafana feo ve izany ka hoe aa dia tsy mety e? Tsy tena hoe aa no fanamafisana azy. Arakarak'le hoe vava ange Ny olana amin'le aa tonga dia misy rivotra miditra sy anona dia tsy dia tena. Tsy dia atao izany tsy dia idiran'ny rivotra loatra ao anaty vava. Eny e, rehefa manao vocalise moa izany na fanamafanana feo dia tsy mandeha eny ivelany. Fa tsy maintsy mandeha any ambadika. Misy zany le crescendo a. Crescendo an'lah n'inona le ty? Manembona aho leroy Tapadia toa omby nafay Manembona ny hava tsy foy Lasa vetso sy very fanahy. Eo bainina, ataovy izy bainina. Fa vitsika momba kitay Ny ranomaso no havozona Irery tsy misy mpiahy Singan'olona toy voaozona Toy ny rahona mialahelo Raha mavesatra dia mianjera Ka tsisy alofana tsy misy elo. Dia mandena mamely tsy miera. Ny alahelo no any sakaiza. Ny tsy hay no iondanana. Dia lefa kanefa mba ho aiza. Tsara tiana noho ny tsy fananana. Tsy ho ela ny lanitra manga. Hiaretako izay zava-mitranga. Indro anie fa manangasanga. Ny toerako any tsy hijanona ho banga. RDJ, tiako ho namako. Rivotra a! Ny fanontaniana farany napetraka teo Rainibozy dia mahakasika an'ireo mpihira gasy Eny tompoko. izay manao Eny tompoko. Karazana feo ohatran'ny mahasosotra. Eny tompoko. Reny le an. Mahasosotra an'ilay mpijery zany e. Angoatenda ny anarany, angoatenda. Ka eny angoa, aa angoatenda zany ve tsy efa le tena le mafy be mihitsy e. Ah, ny Tsy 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 tadidiko manko le fomba ataon-dry zareo hoe ahoana Misy hoe angoatenda dia misy hoe voix de tête dia misy hoe Tsy ataon-dry miangoatenda zareo aho mon daholo ireny. général. Misy ny rango, voilà, misy karazany maro. Aa le ny ahy zany no tiako anontaniana le hoe alohan'ny hanaovana ny tena le hira gasy le alohan'ny hikabarin'le Hay mpihira gasy. le rangahy iny ara ohatran'ny. Ramilison Besigara ohatra. Ohatran'ny mihirahira ohatran'ny mahasosotra anao anao raha zany le izy e, azonao le izy. Fa manafana feo kosa le. Ze mahafinaritra an'lah no Dia mandeha amizay kabary, ataovy le kabarin'le ramose. Eny ary! Alohan'ny hitenenan'le bandy iny zany e. Atao le kabary e. Aa, tena alohan'ny hiteny izy, tazomiko kely aloha ty Rainibozy iny zavatra iny. Alohan'ny hiteny izy an, ohatran'ny akopakopan'izay aloha le lamba zany tsy fantatra hoe makatso. Eny ra tompoko lahy sy tompoko Misy dikany daholo ireny. Raha mijorijory eto ny tenanay ka manao Santiago Mangatsiaka mba e! Danza be fa ilay izy an, iny bandy iny. Atombohy amizay hoe, atombohy, hay izy, haro! Iny bandy iny an, za zany tena nieritreritra hoe iny bandy iny no mpitarika an'ilay hiran'ny hira gasy. Fa le izy mbola misy bandy anakiray eo akaikikaikin'le ry eo an, milaza an'le izy hoe ny trondro vaventy, ny trondro vaventy ary de le bandy ty an, le bandy ty eo mi mi-souffle, inona filazan-dreny ry Goty? Souffleur. Mi-souffleur. Souffleur. Souffleur moa zany dia. Misy mpanome an'le zavatra ho tenenina ve? Mpanome an'le morsa. Tamin'izaho mbola tsy nanatrika de nieritreritra mihitsy hoe iny le bandy iny hoe ka ny tananareo ny tananareo manaraka le olona. Mpisantatra, mpisantatra ireny. Hay le dala io a! Misy bandy mi-souffle akaiky lery. Misy misy fifampitaizana ohatran'izao mantsy ary izay foana ny imatimatesantsika ohatr'izao e. Raha ny zanakareo zany mbola folo taona, enin-taona, dimy taona ohatr'izay ka maheno nareo hoe hira gasy roa tonta, hoe Ramilison Besigara sy Ratovoson Andohavary zao ohatra ndeha hihaona ery amina toerana anankiray, ho ento le ankizy mandeha mijery. Dia rehefa tonga eny dia mahazoa toerana tsara. Ny ankizy mety hieritreritra hoe vidiano voanjo amin'izay aho fa zaro izy aloha fa ny zavatra tena anaovako fanamby aminareo vetivety kely dia tamana mihaino sy mijery an'io ilay ankizy. Ny antony ilay teneniko izay, ara-boajanahary isika dia efa ao amintsika io angolan'ny hira malagasy io. Raha ohatra ka nahita nareo fa Ramilison Besigara izany raha nanao hira gasy roa tonta tany Anosy be Hell-ville sy tany Diego Dia nitangorona ny olona avy ao Diego nijery an'ilay zana-kira sy ilay renihira, ny atao hoe renihira manko ilay izy efa mitantara lava be eny amin'izay izy efa miresaka amin'izay izy hoe ny akoholambohitra mankatsy mizara vola sy Rehefa ny mahatonga azy manao boribory amin'ny toerana hanaovana ny seho dia satria tsy misy fanamafisam-peo, tsisy sonorisation. Anisan'ny zavatra nampivajamala ny mpanao hira gasy sy mpanao vakodrazana ny hoe asiana sono dia sahirana izy. Ary sarotra be ho an'ny tarika Ramilison Besigara hitondra ny zanak'hira sy ny renihirany ny hankeo ambony sehatra mitodika mankany ohatr'izao. Fa ny fanaovany azy dia manao boribory izy. Rehefa manao boribory izy dia mandeha ny tononkira fa tena manao fanamby aminareo aho fa mandritra ny 20 minitra izy mitanisa an'ilay hira, tsisy diso fa mitovy ny an'ilay eto sy ny an'ilay ary. Ka izay indrindra mantsy le rehefa mitondra an'ilay zaza mandeha mijery an'ilay vakodrazana eo Nora dia papa je ne comprends rien an! Aa tonga amin'ilay teneniko boîte hoe mividiano voanjo amin'izay aho fa. Ny azy tsy voanjo fa takasy. Misy bandy anankiray mijoro ange ampovoany e! Iny no mitarika an'ilay izy. Tena tena le fanamby le teneniko anie tsinona hoe ny fahaizan-drareo mitadidy tononkira e! Tsy misy mitanisa miantso isaky ny mandeha zany ny hiran-dry zareo amin'ny ankapobeny. Ny fanaovany azy dia angatao amin'izay sefo. Angatao amin'izay le sefo. Eto aty hoe le cahier akanga. Le cahier gnostique. Eto aty hoe le cahier hijerena le tononkira. Dia ohatra hoe Ramilison no mamorona ny hira dia manoratra tononkira izy ao anatin'ny efatra, dimy, enina pejy. Ny fomba hanaovany famerenan-kira ary ohatran'ny manahoana hoy ianareo? Mandeha anaty trano anankiray ry zareo dia miara-mipetraka eo dia mitanisa Ramilison. Raha miainga ry bandy akama. Raha miainga ry bandy akama. Tandremo sao dia mihanahana. Tandremo sao mihanahana. Dia mamaky ilay ilay namorona. Fa ny rehetra rehetra indray dia mahatadidy fa misy tantara tantaraina ao anatin'io ilay resaka renihira io. Rehefa avy eo. Ny zanak'hira sy ny renihira moa izany mbola misy fanazavana lehibebe kokoa noho izany aloha fa tsy tena hoe. Izay ilay izy fa na dia izany na tsy izany ary aza adino fa aza adinoina fa eto amin'ny canal Olympia isika ka misy ity zavatra tenenin'i Larissa ity. Alefaso Larissa. Cinéma ka. Ah oui d'accord. Lala. Ny cinéma hitanareo aty tsy hoe mijery vidéo akory an, fa tena hoe miaina. Miaina ao anatina hoe cinéma. Avereno, avereno tsara tsy nazava. Miaina, Hafa kay rehefa manko miaina hoe amin'ny cinéma, mijery vidéo ireny. miaina ao anaty cinéma mihitsy a. Mianiany fiainana tsy matotra mihitsy. Aiza azafady a. Ein, raha te hijery cinéma be dia be nareo a, dia mitongava aty amin'ny canal Olympia aty fa ahitanareo, satria efa akaiky izao ny vacances, dia ahitanareo any Cruella, Ilay Croods 2, Hotel Transylvania 4. Hay ve misy hoe Rakroots 1 dia Rakroots 2 e? Rakroots 2 ka. Ah hay Rakroots 2. Aa, misy film action ihany koa izany hoe Fast and Furious 9, Black Widow et Hitman dia Bodyguard 2. Dia aza adino ihany koa fa mbola misy ihany koa izany ny raha hijery raha tia mijery film horreur izany dia misy Conjuring 3 aty. Misy Sans un bruit 2 dia American Nightmare 5. Dia raha te hisitraka an'izay nareo, raha te hiaina an'izany hoe cinéma milay be izany dia mitongava aty amin'ny vidiny 7000 ariary monja Ny film iray, film iray. Film anankiray fa tsy hoe film be dia be izay notanisaina izay fa koa Sonora kosa ny velomako aty amin'ny Canal Olympia aty. Dia raha raha mividy ticket anankiray nareo a, dia mahazo ticket anankiray offert maimaimpoana zany manomboka ny an? Teny hoe manana 7000 ariary. Ny talata hatramin'ny alakamisy izay zavatra izay hoe mividy anankiray mividy ticket anankiray a dia mahazo ticket anankiray kadoany. Ia. Dia raha tianareo zany ny hahafantatra hoe inona manahoana sy manahoana avy ny programme amin'izany hoe Canal Olympia Cinéma zany a, dia afaka miditra ao amin'ny pejy Facebook-n'ny Canal Olympia Iarivo nareo. Misaotra tompoko ô! Hira iray ary e. Andraso aloha Goty, andraso aloha azafady kely aloha e. Ela izay niarahana niasa tamin'i Larissa zay fa zay vao nahita ny ankibe tongony ahako an. Ataovy eto aloha, mpaka sary, mpaka sary. S'il vous plaît messieurs, voilà. Mihira Honora. Reveko raha Izao hiteny hoe Eric a! sakamalaho be. Tsisy sakamalaho zany. Diso eritreritra ako tamin'ilay ankibe tongotr'i Larissa. Za nieritreritra hoe sakamalaho irony le avy any Beforona irony a. Hay le izy milay be le. Tsara ny tongotr'i Larissa. Je t'aime ma. Ie, misaotra tompoko a. Andao ary za tsy izy Andriamasinoro. Fony ianao zazavavy tsotra nitondra kitapo nanao tablier nanao tablier. Iny eny anao fa mamonjy lera tsy mitaveravera fa ndrao tezitry mera ndrao tezitry mera. Saika diso endre tsy nilalao afa-tsy ireny saribakoly ireny nefa ny saribakoly tsy mamaly fitia nefa ny saribakoly tsy mamaly fitia. Tonga ary aho, tonga hitantara ilay hatsara ny raozy vao maraina, ny raozy vao maraina. Nampianariko anao koa ny mankafy iry lanitsiry rehefa maty ny masoandro. Maty ny masoandro. Nony tonga ny hariva, ianao nanisa kintana. Izaho nibanjina ny tany, dia izao somary niala, ianao niantso hoe avia. Izao somary niala. Ianao niantso hoe allez viens. Avia. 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 Misaotra an'i Goty a, mahafinaritra tokoa. Averiko ihany, antsika izay mbola tsy nivoaka ny trano fa dia manerika tokoa ny ety ivelany. Mankasitraka an'ireo izay nandefa messenger. Mahay maheno ry zareo any Turquie. Misy namana, misy namana any Turquie. Misy namana atao hoe José. Resy indray lesy ry lerony. Aa tsy baolina ry Sandra ka. Ay, ay, ay. Tsy baolina fa mihaino antsika vanona izy. Maheno lery any Turquie a. Ka resy ry Lomaz. Aza atao an'izany moa letsy a. Nintsana letsy. Izy lerony zany mihaino any a. Izy irery moa zany e, satria mbola vao izy irery no any. Misy volombavanao. Borak Yilmaz a. Ho an'ny baolina kitra moa zany a dia tafakatra ny Pays de Galles, tafakatra ny Italiana, dia tafakatra ny iza indray ity? Belgique. Iza indray? Be ah mbola tsika amin'ny groupe A aloha zany zao tsika no miresaka aloha zany. Ah ie fa i nihintsana ry Boraky. Raha ny fahitako azy nihintsana ry Boraky. Dia androany indray dia rahampitso indray. Ah tsy maintsy omena ihany moa izay resaka izay ho an'ny ara-panatanjahantena satria tsy niditra ny bandy akama Randrianabo dia nahazo fandresena teo amin'ny moto Grand Prix indray i Marc Marquez rehefa ela be izy taorian'ny ratra nahazo azy sy ny dokambarotra nataony tetsy Ambohibao. Dia nahazo voalohany indray izy omaly tany amin'ny Grand Prix tamin'ny omaly tany Espagne. Dia ny tao Frantsa indray ny Formule 1 dia tsy nandresy i Lewis Hamilton rehefa nisongona an'i Verstappen teo amin'ny tour farany ary dia nahazo voalohany Verstappen, faharoa Lewis Hamilton ary fahatelo raha tsy diso aho Perez. Fa tany ambony tsy taka-maso kosa dia nivoaka ny sambondanitra ilay frantsay. Nandritry ny tsy haiko adiny efatra adiny enina teo angamba ny nivoahany a. Eh za lesy raha mba mandeha amin'ireny any an-danitra be ireny ka mivoaka ohatr'izany dia fantatro laisany hoe inona zavatra tsy maintsy. Fantatro, fantatro zavatra ataon'lah. Nivoaka satria moa izany zava-dehibe ho an-dry zareo ilay izy ary vaovao. Mibandy tonga dia mahafantatra za mibandy. Name. Tamin'izaho nandeha Paris Tana voalohany aho rehefa teny ambony rindrina teny aho dia hoy za hoe za indray lesy ho voalohany aho. Fantatro ny nataon'lah. Eh, nametraka panneau solaire matanjaka izay mamoaka manome herinaratra matanjaka no antony nivoahan'ilay frantsay tao anatin'ny sambondanitra tany Tsy sambondanitra azafady fa Sambo fiara. Na inona le filazan'le fonenana eny ambony be Antsakamaso any ity? Centre spatial, station spatiale internationale. Zay ny zavatra mba ho an'i Zeline e, ho an'i Zeline. Aleo mba hiteny amizay hoa Rainibozy mitenena. Tenena amizay Rainibozy. Ny tantaran'ny Ny hira, Rainibozy a, aa, ny hira teo amin'ny fahoriana, teo amin'ny fahoriana malagasy tany aloha, taty aty aoriana ange hafa e. Iny mba raiso iny vahiny iny haingana. Aty aoriana ange hafa e. Ie. Raiso ny vahiny tsiky. Fa le tany aloha tany amin'ny andron'ny Ntaolonareo tany, nanahoana izany mihira mihira ny fahoriana izany? Ny fahoriana aloha tsy dia tena hoe misy hira loatra fa. Hay misy hira spécial ko. Ny ranomaso no atao betsaka aloha. Ary izay no nahatonga antsika niresaka teo hoe misy ny mpanatitra ranomaso. Arahaba boto. Aa tsy hoe tongo boto hiresaka ranomaso zay fa dia Ouh, aiza ny vatosoa eny amin'ny tratranao e? Reny le teny atao hoe vatosoa tratram-boto a. Mbola tsy henon'lah zany hoe vatosoa. Ah. Faly miarahaba an'i Boto zay. Avy eto angamba Boto e. Za koa faly Sa eo, miarahaba anareo eo. dia faly mahita anao amin'izay aho. Eto Boto a. Ito za zao ndray raha Honora zao elah no tokony hiteny an'ity. Aiza Bodo nipetraka Hoe ahoana? Ay eo. Mandefa rivotra Bodo zany zao. Mitondra ka. Aa manao manao rivotra i Bodo. Ay azafady. Ary i Bodo dia mpihaino rivotra. Mpiondana. Mpiondany rivotra 100% mba tsy hilazana hoe 130. Mpiondandrivotra. Miarahaba an'i Bodo. Manao ahoana daholo? Manao ahoana e? Hay moa ity tsy spectacle fa radio. Radio. Radio hita zany e. Radio hita. Za efa efa saika hiarahaba an'ilay rivotra mijery. Zao vao hita. Arabao izy fa tsy maninona. Tsy maninona mihitsy fa afaka arabainao daholo e. Ya, miarahaba ny mpihaino rehetra rehetra dia zay moa zany dia jeren'ny rivotra eto ka dia. Ty. Aa i Bodo manao cache-bouche ange. Ah za hanao cache-bouche ka. Ah. Dia ianao koa zany Indray mety arabaina aloha. Bodo arabaina aloha ianao tsy maty fo aman'aina. Eh, miarahaba anao koa tsy maty fo aman'aina, misaotra indrindra. Mifampiarahaba isika tsy maty fo aman'aina. Ah. Dia tonga soa eto amin'ity fetin'ny lamozika ity. Ia. Ary arahabaina ianao tratry ny fetin'ny ray omaly. Ahoana moa izany? Ny Ah, ka raha tsisy anie ny ray tsy misy ny ray e. Ah, arahaba, arahaba za tratry ny fetin'ny ray satria satria ianareo tratry ny fetin'ny ray. Dia Zay ianao zany. Tsara ho an'lah mihitsy zay. Andro iray toa zato. Ay, andro iray toa 365. Kay, kay. Efa mahay koa Bodo a. Fay anie lah raha io resahana ohatr'izany Dada e. Azafady ary. Io anie ny tompony e. Azafady Bodo. Bodo anie ny tompony izy io fa zany hoe Mihira fotsiny izy e. Bodo diso lalana izy io zany e. Fa raha ny any any rehetra io an dia andana mivahiny any amin-dry zareo. Eny rehetra Le izy koa eny. zany misy hoe bodo sy adala ka za sûr fa bodo a! Ny ambiny tsy haiko. Za le adala fa tsy maninona e. Tsy Pauline maninona sisa zany. zany ny andrasana fa bodo efa hita. Ah, zao no Sasa tiako tamin'ilay e. kafe. Fête de la musique Bodo a, taona 2021 tsika ity a, fanontaniana kely fotsiny an, satria adinodino. Efa mba miteny moa azafady mba avy aty amin'ny hita amin'ny masoko aty fa zay e, hatrizay navoaka Fa ianao ve tsy, rehefa manao rivotra ange ry Bodo misy misy miantso ny téléphone e. Hay! Firy taona tokoa zay zao nirahan'i Bodo nanomboka Nirako, 60. 34 zay. 34 taona. Eh, Inona ianao le nanomboka? 1987 aho zany nanao top Tena teraka Mbola tsy nanambady ianao eh, nanomboka ny Kilalao moa iny io? Kilalao e? Efa folo taona nanjairana. Fifaninanana, fifaninanana nanomboka. Mba henoy kely i micro efa mitabataba be loatra. Ie, Teo anaonao raha mihitsy na eto. Za manomboka, za mora tezitra be Bodo fa lehibe aho zao a. Oui, votre honorat. Eh, fifaninanana ve ny niran'i Bodo voalohany Oui, zany? monsieur votre honorat. Votre honneur. Niova ny anarako le aza. Maman ô, votre honorat ndray antsoina anah ka. Oui chérie. Zahako lesy ny tamin'ny nahita an'i Bodo nihira teny Andohalo voalohany a, Eny tompoko. dia nanao seho tao a i Zo Panage a, dia nanao seho tao a Eny tompoko. ny. Célébrons ensemble la fête de la musique. Olympia Festival Music avec la RDJ 96.6 FM et Orange le lundi 21 juin. Une journée spéciale avec Boutou, deux trophées RDJ Musica, Denise, 5 trophées RDJ Musica, Mad Max, lauréat du titre le plus diffusé 2018, El Joe, RDJ Musica R&B Soul 2020. Animé par Eric, Honora, Goth, Francis, Renbouz, Larissa, Baron, Shinchan, Gova. Suivez en live l'événement sur la page Facebook RDJ 96.6 FM dès 7h30. Olympia Festival Music. La fête de la musique, autrement, écoute RDJ. RDJ. Tiako namako. Orange. Aiza elah mangina Efa manery antsika Andao ty trano kely Trano kely mimosa Ny aiza elah mangina Efa manery antsika Andao ty trano kely Trano kely mimosa. miseho izao, raha sendra ny lasa izao, dia izao no zavatra ataonao ahy. Mandehana any an-tsaha ary mangalà voninkazo mimoza. Misaotra betsaka Bodo e! Zay manisisika ny hira mantsy fa dama foana no mahazo voninahitra amin'iny. Ie, zany patipatin'i Bodo, raha te hiheno Bodo nareo na te hahita dia aza adino rehefa avy eo amin'ny folo sasany miverina kely nareo, amin'ny folo sasany hatramin'ny 12 misy an'i Bodo sy Denise dia manomboka amin'ny roa ora sasany hatramin'ny efatra ora indray no ahitantsika an'i Eljo sy Mad Max dia amin'ny dimy ora Hatramin'ny enina ora sasany Master Mix iarahanao amin'i Gova sy Shinchan a! Raha mbola te hahita Rack Roots sy Shine kosa ianao a, dia amin'ny fito hatramin'ny valo sasany. Inoanay fa samy te hahita daholo kay. Ah, efa hariva mihitsy ny, efa alina mihitsy izay. Amin'ny fito ora hatramin'ny valo ora sasany, alina. Ahay sady miarahaba antsika rehetra mpanaraka ny fandaharana RDJ mivoaka, miarahaba an'i Bodo, miarahaba ny ekipa rehetra eto. Tonga dia hilalao hiaraka amin'ny Orange avy hatrany aloha izany isika. Lalao voalohany anankiray izay azahoana crédit 5000 ariary. Izany hoe ho antsika ny tokantrano izay manaraka amin'ny Facebook na amin'ny radio dia afaka arahana izany dia rehefa mahazo nareo ilay crédit dia alefaso commentaire ao ny fahazahoanareo an'ilay crédit hoe zany nahazo e! Ity ary ilay crédit a! Iania, ataovy haingana, ampidiro haingana. Aa, vonona daholo ny telefaonina finday orange antsika ny tokantrano any sy ny mpanaraka mivantana an'izao. Ity ary ilay laharana 86 35 77 78 28 81. Mamarana azy aho 09! Mahatadidy Baronne zany e. Tsy mahatadidy aho fa Sao dia tokony haverina ry se a. K'efa nisy natafiditra iny zay. Ny olona anie zavatra rapide anie mampiditra ny crédit an'i orange io e. Tena rapide be io. Rainibozy a! Misy fanontaniana ity avy any amin'ny mpihaino hoe mitovy ve hono ny faritra rehetra nanerana ny Nosy teo amin'ny hoe Makeny am-pamoloana, misy asa atao, asa iombonan'ny fokonolona zany e, dia mitovy ve ny nanerana ny Nosy teo amin'ilay hoe misy antsa, misy hira atao zany an, ohatra zany hoe manamboatra lalana zao e, dia miara-mihira daholo le olona ireo sady miasa an'le lalana ihany. Nanamboarana an'iny fefiloha iny zao dia efa nanaovana an'izay tamin'izany fotoana izany. Zay no ah zay lazain'i Gotse ilay izy. Le ny ny zavatra tokony ho ampahatsiahivintsika foana dia tsy ho takon'ny fête de la musique ny 21 jona ny tena efa fahazarana taloha ohatra any amin'ny faritra Anjomara Martine iny izao any amin'ny faritr'i Betafo any mampakatra trondro ny olona rehefa mandritra dobo ritina ny dobo a dia miara-miroboka ny fokonolona tsy maintsy miaraka amina hira zany io Dia ny fianakaviana manodidina an'ilay rano dia mihira, dia ny fokonolona lehilahy izany miroboka ao anatin'ny rano. Rehefa tena manetsa sy rehefa miasa tany ny olona any amin'ny faritra any ambanivohitra dia mihira ny anankiroa ery amin'ny sisiny dia miasa tany ny ambiny. Raha ohatra izao hoe amin'ilay hoe. Lasinasy e. Ino ah enao io micro iny fa mafy be loatra. Ohatra zany zao eo amle. Le le ohatra. Mialona an'ity micro-ko milay ty, ty nge micro ana sefo e. Ohatra zany zao hoe man. Ah na zao. Anaovy, ataovy ary. Eh, Raha miteny. Misy ohatra zany hoe raha hoe hamboly laisoa zany de savez-vous planter les choux à la mode à la mode. Fa za zany ry ty a. Fa le izy le gasy mandridrano a, maka trondro. Ataovy ary ny gasy. Ah. Tohizantsika kely le jeu a. Verina kely le jeu hono e. Jeu miaraka amin'ny Orange hatrany a, azahoana crédit manaraka indray izy ity a, 5000 ariary. Ka ireto ary ilay laharana. Za mahazo manao? Mahazo manao daholo isika rehetra eto sy ny any an-tokantrano sy ny any amin'ny manaraka mivantana amin'ny pejin'ny RDJ amin'izao fotoana izao. Ity ilay laharana 21 40 41 78 44 91 Oka! 59 Oka! Zay zany an no crédit-tsika dia afaka mandefa hoe iza nahazo azy an, na tsika any tokantrano any amin'ny radio any an, na ihany koa ao anatin'ny direct mivantana dia afaka alefanao commentaire hoe za nahazo azy e! Satria mbola be dia be an ny loka tsika rehetra dia Aza adinoina. Mba vakio mivadika lesy le chiffre telo farany rehefa le amin'ny manaraka. Ah mbola misy, dia zao an, mbola be dia be ny fotoanantsika amin'ity anio ity an, rehefa afaka fotoana fohy izany dia tapitra ny fandaharana rivotra, dia amin'ny folo ora sasany an miverina eto an i Bodo hanao ny show. Na ny fampisehoana amin'ity anio ity amin'ny maha fetin'ny mozika azy Hay ve! dia ho avy eo ihany koa i Denise dia amin'ny 2 ora sasany kosa ho avy eto i Eljo sy Mad Max ary ny tapany hariva manomboka amin'ny 6 ora sasany Rakrotsa sy Shyn no hiaraka amintsika mandritra ity tontolo andro ity. Master Mix manomboka amin'ny 5 ora ka hatramin'ny 6 ora sasany iarahana amin'ny DJ ny RDJ Steam. Mba misy fanontaniana kely. Efa lasa Denise mihitsy ve anaran'iny vehivavy iny e? Efa Denise izy izao fa taloha izy de Dinaiz. Fa efa Denise izy amin'izao. Marihana anefa fa Nicolas Sarkozy aoka ihany. Nisy antony, nisy antony nahatonga an'izy iny nivadika Denise izany e. Satria maninona? Le mety ho sarotra be. Io lesy ohatran'ny hoe Maître Gims dia lasa Gims ihany. Nahatonga an'ilay izy dia ilay hira hoe Denise ahiahy ao am-poko ao. Denise hakiviana ihany koa. Hiran'i Lolo zany. Fa angaha tsy le hoe, fa angaha tsy le hoe Avec Denise. Anisan'ny anankiray ihany koa aloha izany hoe natahotra izy izany rehefa antitra be izany i Bebe io an, dia hoe Araraotina. Raisina ary an! Zay zay andeha ho any amin'i Bebe Denise. Ditra ny dia ohatran'ny tsy milay izany e. Dia hoe Milay be zany a. Zao aa. Be Denise a. Milay zany. Tsy mitovy izany. Aiza nareo ny ny hanao hankalaza ny fetim-pirenena? Any amin'i Bebe Bodo. Zany zao hitanao hoe Eh, mamanay ça zany a. sonne. Neninay zany a. Any amin'ny any amin'i Bebe Bodo zay ny hanao Hafahafa be raha hoe Bebe Bodo a. Fa tsy ny hoe. Ohatran'ny hoe Bebe Larissa zany ohatran'ny hoe manahirana. Manahirana be zany zao hoe Bebe Dadabe Larissa. Tovojay zany manahirana. Fa hoe any amin'i Bebe Dinaizy. Tsy mety tsy milay zany ny any aoriana any. Jeune be zany e. Dadabe chaîne. Prospère ihany ka. Eh, Ah, efa dadabe zany efa raprosy. Maha eo amin'i Bodo a. Satria be dia be ny fanontaniana napetrakitsika teo. Dia averina apetraka amin'i Bodo ilay izy. Tsotra kely ao anatin'ny 30 segondra. Fanafanana feo alohan'ny seho izany. Satria ny fizarana an'izay traikefa izay tsy olana fa mba tenitenenina eo inona ny anao no ataonao. Rehefa maraina aloha, rehefa maraina le le vao maraina iny izany dia manao ohatran'ny mi-gazouiller ohatran'ny zazakely aah manokatra azy aloha. Misy olona tadidiko amin'izany atao. Marianne? Ataovy hoe. Ohatran'ny moto an'i mopera. Dia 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 ohatran'izay dia avy eo an brrrr an. Brrrr aloha efa haiko tamin'izaho mbola kely. Fa le izy tsy ana fa tsy hoe brrrr fotsiny an, fa brrrr asiana feo. Eny tompoko. Dia raha ohatra ka tsy tsy indraindray manko rehefa be molotra dia tsy tsy mi-vibre tsara le molotra. Rehefa be molotra dia tsy mi-vibre, anah aloha izao dia tsy mi-vibre tsara le molotra rehefa be molotra. Dia dia potserina ny takolaka. Dia amin'izay an. Tsy manina le molotra be. Felesina efa nahita molotra mi-vibre. Aa! Nenah Za zao. koa tsy mbola. Le manao le brrrr iny aloha nenah zavatra hafa manao Ah an'io le vao izy tsy mifoha e. brrrr ah fa brrrr ny molotra. Misy roplanina mandalo ohatra mijerijery aloha iny a. Sao dia misy teknika manokana kosa aloha fanaovana an'ilay brrr e? Ah ohatr'izay ihany ka. Tonga dia brrr mitovy amin'ilay Le rehetra hoe le fanaony. fanafanana izay hoe zay no le rehefa le ohatra hoe manao seho zany dia ny hira tsy dia ambony be ny atao voalohany na ohatr'izany e. Be dia be moa izany ny fomba anaovana azy hoe ny clé izany matetika ohatra, jereo tsara fa rehefa manao fampisehoana izany ny tarika Mahaleo a, hevitro ity a, hira eo amin'ny sol eo ny ataon-dRareo roa na telo voalohany aloha, any ambany ambanivohitra ohatr'izany, hira moramora, fa ohatran'ny Fafah moa ilay tsy dia miraharaha an'izany loatra aloha satria ny azy efa mafy foana ny feony, dia ny fomba fanafanana ny feo dia manome anao ilay feo rehefa mafana tsara satria be ny zavatra ho atao ary ohatra izao hoe plein air ohatr'izao izany dia misy mangatsiaka raharaha be rehefa tena hoe. Ka eo indrindra manko ny. En terme technique moa le brrr zany bubble. Mbola mbola ampiana foana moa izany satria ny hoe mihira be manontany manko ilay izy dia izay ny anararaotana ho antsika rehetra tia mihira, ho antsika rehetra mieritreritra fa ho mpihira, rehefa salama ny vatanao eo ambanin'ny tendany midina dia manampy anao be izy amin'ny mihira. Fanontaniana ho Fa tsy ho an'i Boto. voatery hoe manao vocalise dia misotro toaka be foana amin'ny alina nefa ny. Fanontaniana ho an'i Boto, ohatra misy hoe izy ilay nanao an'izao iny Salomon, Salomon nanao ohatran'ny nikitikitika nakaty izay sady manao an'ilay Efa faran'izay avo lenta indray kalizy, iny iny izany? Ah, i Salomon mangididy izy eto sady manao mangididy izy eto. Ka le tanta, tsy fantatro iza ny tantaran'ilay izy hoe. Ny ny kalon'ny fahiny hafa mihitsy ny vocalise. Ah, ohatra ohatr'izao, ohatra ohatr'izao an ny endriky ny zava-nisy izany. Sehatra aty an, dia nisy an'ry tranotrano ry, dia tao ambadik'io trano io an misy olona mitaraina. Taitra be ny sécurité dia niantso croix rouge hoe misy olona mitaraina atsy. Hay le izy an, Salomon an manao vocalise ao ambadika. No ambadik'le zava. Sécurité tonga de mailo be satria a sécurité na crédible io mailo io a. Antanina tonga de nihazakazaka be naka naka ino ty izy croix rouge hoe tena misy olona tsy salama atsy ambadika ato. Aiza izy Salomon manao zandry a, zandry anie ohatran'ny hoe samborin'ny zalahy a. Ya, amaraparana fandaharana rivotra. Ie, mamarana ihany koa tsika ato anatin'ny fandaharana rivotra. Ankasitrahana be nareo nanaraka ny vantana, ankasitrahana ihany koa nareo tonga dia ety a. Zay dia veloma daholo raha tsy diso aho. Rahampitso any am-piasana, any amin'ny studio ny fandaharana rivotra sa mbola tsy Fa inona no mitranga zany rehefa vita ny amin'ny 9 sasany? Vita ny amin'ny 9 sasany zany dia miverina any amin'ny Studio. RDJ studio. Dia aleo ny fandaharana velomy ty rehetra. sono ty rangamba hirana ho an'ireo. Mbola manana 3 minitra hono, mbola manana Dia 3 minitra. mbola 3 minitra hein. Hay mbola misy Dia telo minitra. aorianan'izay zany isika amin'ny 10 sasany an manaraka mivantana aloha kely an no idiran'ny boto satria mbola misy lalao kely iarahana amin'ny Orange amin'ity anio ity festival musique Olympia. Ary aza adino an, aza adino an fa i Nicolas Sarkozy, ah ok ihany. Dia ny lanonantsika zany an dia mitohy hatrany mandritra ity tontolo andro ity an. Mangatsiatsiaka mandrivotra ety amin'ny faritra misy an'i Rivo tsika ny tokantrano any kosa nefany dia afaka mibonoka bodopo tsara mihitsy manaraka mivantana an'ity lanonana teny ity. Enao le mivahiny kosa no ilana anao tamin'izao e, le mivahiny aho dia miresaka momba ny lamozika. Fa ela ihany na bodo am bodo aho fa zao nahita ny volonao savoritaka be ohatr'izao. Za vao saika hiteny hoe i bodo saritaka zany no manao an'ity. Reveko mihitsy ianao ary ianao lasa ohatran'ny ngedangeda botabota zany an. Misy misy Bodo boda saritaka. Hiran'i bodo miaraka amin'ny bandy coach iny zao any an. Safidy ve iny fa ny feonao ao anatin'ilay izy tena tsy hoe tsy hainao fa sady tsara be a! Hafa mihitsy indray iny feo iny a! Le le izy zany. Le hiranao sy sax iny. Ay Tahina Vibe. Tahina Vibe. Natao fananina mihitsy andeha ataoko ohatr'izao indray. Kely fotsiny ao anatin'ny minitra vitsivitsy, Bodo dia imitatrice. Izany hoe mahay ny feo rehetra, na i Jaojoby ary asianao ataony dia hainy. Fa saingy tsy niroso nankany izy, raha tsy izany lasa tsisy hasy izay. Zay. Fa inona aloha no nahatonga ny sefo namorona an'ity zavatra mivoaka amin'ny andro mangatsiaka ity e? Ho anareo rehetra izay mankaty mitondrà elo dia mitondrà akanjo ba ho anà azafady. Asio karama manokana ity sefo a! Thermos. Za hamaly a! Za hamaly. Eny tompoko. Ah tsy hamaly aka fa tsara le écran reto a! Eny ary e! Amaraparana tokoa izahay ok ô! Ya. Dia Goty, ataovy ny velomanao. Aa ny mametraka mandra-pihaona dia mbola mametraka amin'ny olona ihany hoe ny famaritana ny atao hoe ampondra dia tsy mahalala izy na efa izy ara no resahany. Fa miresaka aminao izy dia heveriny fa mifosa olon-kafa nefa izy le izy ka. Veloma ary e. Tapitra ny fandaharana ka dia miaraka amin'ny tontolo andro eto isika any RDJ Analakely ny anona fa izay eto mbola miresadresaka ihany. Analakely. Analakely ô. Analakely, Anosy, anareo. Analakely ô. Eh, Analakely ô, raiso e. Anareo ô. Afaka mihira ho an'ireto olona ireto ve na dia tsy mandeha mivantana any aza? Célébrons ensemble la fête de la musique. Olympia Festival Music avec la RDJ 96.6 FM et Orange le lundi 21 juin. Une journée spéciale avec Boudou, deux trophées RDJ Musica, Denise, 5 trophées RDJ Musica, Mad Max, lauréat du titre le plus diffusé 2018, El Joe, RDJ Musica R&B Soul 2020. Animé par Eric, Honora, Goth, Francis, Renbouz, Larissa, Baron, Shinchan, Gomba. Suivez en live l'événement sur la page Facebook RDJ 96.6 FM dès 7h30. Olympia Festival Music. La fête de la musique, autrement, écoute RDJ. RDJ. Tiako namako.